Éternel, ta bonté atteint jusqu'aux cieux, ta fidélité jusqu'aux nues, ta justice est comme les montagnes de Dieu, tes jugements sont comme le grand tapis. Éternel, tu soutiens les hommes et les bêtes. Combien est précieuse ta bonté, ô Dieu! À l'ombre de tes ailes, les fils de l'homme cherchent un refuge. Ils se rassasient de l'abondance de ta maison. Ils se rassasient de l'abondance de ta maison. Et tu les abreuves au torrent de tes délices. Car auprès de toi est la source de la vie. Par ta lumière, nous voyons la lumière. Étends ta bonté sur ceux qui te connaissent et ta justice sur ceux dont le cœur est droit.
Afaka manomboka ianao tompoko. Amen. Amen. Dia faly miaraba antsika tsirairay avy ry havana amin'izao asabotsy hariva zao zany a ny 17 ny volana novambra 2024. Izay menadamo zany a eto amin'ny mivantana amin'ny YouTube ho avy Jesosy Kristy a dia faly indrindra moa zany a misaotra ny tompo any amin'ny fahasoavana fitahiana indrindra ny fahasalamana menantsika fa antsika mihoana hifampahery ary indrindra ny fampivavaka hitady an'Andriamanitra ho any amin'ny lanitra moa zany ny antsony tompo antsika foana dia ho ampitombona amintsika tsirairay avy a ny fahasoavana ny fiadanana avy amin'Andriamanitra iray Jesosy Kristy ary indrindra ny firaisana amin'ny fanahy masina. Dia hanomboka ny fotoanantsika zany a efa natao teo ny hira raha henontsika tsara ny hira voalohany tamin'ny teny frantsay dia hoe Dieu éternel 3 fois saint, hoe tena hoe masina, masina indrindra hozy izy amin'ny teny gasy indray zany hoe tena masina indrindra telo faha-iray, zany hoe tena masina ambony zavatra rehetra zany izy nahary ny zavatra rehetra. Ka ny fahamasinan'Andriamanitra zany a no efa hitarihantsika zany hoe tsisy afaka manatona ny tompony izy, tsisy afaka mandray azy a raha tsy masina, izay masina ihany hozy izy nahita ny tompo a. Ka izay fahamasinana izay a no tadiavintsika amin'izao fanombohana izao zany a dia hivavaka tsika avy eo hibebaka mba ho masina tanteraka eo anatrehan'ny tompo, fa raha tsy izany a dia ho fotoana very ihany raha ohatra hoe mihazakazaka fotsiny tsika zany amin'ny fifaliana, amin'ny fihaonana satria hoe velonaina. Fa ny zava-dehibe dia ny fahamasinana eo anatrehan'Andriamanitra ary raha masina tanteraka tsika dia hita azy tokoa. Araka ny hira teo zany a dia misaotra ny tompo koa fa zany a no teny izay omen'ny tompo zany a efa omanintsika amin'ny fibebahana avy eo ny eo amin'ny salamo 17. Ny salamo 17 no vakiantsika akantsika zany hoe ahoana moa zany a no tokony hibebahantsika. Ny tenin'Andriamanitra dia tena hoe mampafantatra mihitsy zany ny tenin'Andriamanitra. Izy nanome ny teny tamin'ny Mosesy a, izy koa nanome teny dia Jesosy Kristy izy ihany le teny hozy izy a. Ka dia vakiantsika zany ny tenin'Andriamanitra alohan'ny hibebahantsika. Aorian'izay a dia migataka amin'ny fanahy masina tsika indrindra ahafahantsika mihaino ny famparesana izay omen'ny mpanompiny avy eo a sy ny fiantsonantsika raha misy vonona handray sy hanolo tena ho an'ny tompo zany a dia mahareta hatramin'ny farany fa ho avy amintsika ny tompo a hiaino antsika izy androany. Vakiantsika ny salamo 17, vakiantsika manontolo dia avy eo a raisintsika zany hoe inona ny sitrapon'ny tompo ahafahantsika hoe hibebaka amin'izany teny izany, vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny lohateny eto amin'ny baiboliko zany hoe rehefa toambinina amin'ny zavatra rehetra ny ratsy fanahy, salamo nataon'ny Asafa. Amin'ny anaran'i Jesosy, eny marina tokoa fa Andriamanitra dia tsara amin'ny Israely, dia amin'izay madio fo. Fa izao dia saika nibolisatra, nibolasitra, zay moa zany amin'ny fiteny mahazatra eto,
voasoratra. Fa izao dia saika ny bolasitra ny tongotro, saika solafaka ny diako. Satria nialina ny préaré aho raha nahita ny fiadanan'ny ratsy fanahy, fa tsy mba misy fanaintainana amin'ny fahafatesany ary fatratra ny heriny. Tsy mba misy manavesatra azy tahaka ny olona rehetra ary tsy mba azo pahoriana tahaka ny olon-kafa izy. Noho izany dia ny firehareana no rojo iambozonany ary ny fanaovana ankeriny no lamba hitafiany. Bongo-tavy ny masony, mihoapapana ny hevitra avy eo am-pony, manimbazimba izy ka miresaka fampahoriana sy fanaovana ankeriny. Avo vava izy. Manao vava manakatra ny lanitra izy ary ny lelany dia mandeha mitety ny tany. Izany no didian'ny olona akany aminy ranobe no goiny ireny. Dia hoy izy, ataon'Andriamanitra ahoana no fahalala? Ary moa mba misy fahalalana ao amin'ny avo indrindra. Indro ireny dia olona ratsy fanahy, miadana mandrakariva izy ka mitombo harena. Foana mihitsy ny nanadiovako ny foko sy ny nanasako ny tanako tamin'ny tsy fananantsiny. Voakapoka mandritra ny andro aho ary fahaizana isa-maraina. Raha toa ka niteny aho hoe hiteny salaminy aho azafady, dia ho namitaka ireo zanakao. Dia nieritreritra aho mba hafantatra izany zavatra izany kanjo sarotra tampoka izany. Mandrapitro tao amin'ny fitoerana mason'Andriamanitra ka azoko an-tsaina ny zavatra miandry azy. 10. Eo amin'izay manasolafaka tokoa no ametrahanao azy ary aripakao ho ringana izy. Akory izay raha avy handray mpimaso izy, levona izy, matin'ny zava-matahotra, tahaka ny anaovan'ny olona ny nofiny ho tsinotsinona, dia tahaka izany Tompo no anaovanao ny endrika ireny ho tsinotsinona rehefa mifoha ianao. Raha lotika ny foko ka voatsindrona ny voako, dia kentrinao ka tsy nahalala, eny toy ny biby teo anatrehanao aho. Nefa izao dia eo aminao ihany mandrakariva, mihazona ny tanako havanana ianao, ny saina omenao no hitarihanao ahy, ary rehefa afaka izany dia ho raisinao ho amin'ny voninahitra aho. Iza no ahy any an-danitra ary tsy misy etỳ ambonin'ny tany iriko tahaka anao. Na dia levona aza ny nofo sy ny foko, dia mbola vatolampy ny foko sy anjarako mandrakizay ihany Andriamanitra, fa indro very izay lavitra anao, haringanao izay rehetra hijangajanga mahafoy anao. Fa ny amiko dia ny manakaiky an'Andriamanitra no mahatsara ahy. Ianao ry Tompo Andriamanitra no nataoko fialofana mba hitantarako ny asanao rehetra. Amen. Amen. Tsara ny Tompo. Raha mamaky ny tenitsika dia efa mahatsapasady eo, inona moa izany no tokony hibebahantsika. Araka ny efa nolazaina teo izany fa Andriamanitra hozy izy ilay nahary, Andriamanitra nahary, Dieu éternel, de 3 fois saint, tena masina izy, ka izay masina ihany no mahita anazy. N'inona izany ataontsika etỳ amin'izao tontolo izao dia tsy ahitan'Andriamanitra, izay no toriana eto hoe hoavy Jesosy, anisan'ny akarina ve isika, anisan'ny akarina ve ianao, fa raha tsy masina dia tsy ho tafakatra. Izay mahatonga an'ilay hoe sorona daholo izay manavesatra, na ny fo io, na ny fanao, na ny fomba fihetsika ivelany sy anatiny. Izay zany tena tiany Tompo ampianarina antsika ny fahamasinana ivelany sy anatiny mba ho anisan'ny akarina, fa raha tsy izany dia ho tavela etỳ amin'izao tontolo izao isika. Vakintsika ny 1 amin'ny Salamo 7:7 teo dia manazava, efa manazava sady hoe inona moa izany ny tokony atao amin'ny fanarahana ny Tompo alohan'ny hibebahantsika izany. Aminaran'i Jesosy hoe eny marina tokoa fa Andriamanitra dia tsara amin'ny Israely, dia amin'izay madio fo. Izay dia efa mahafehy ny tenin'Andriamanitra eto izany.
eny marina tokoa fa Andriamanitra dia tsara amin'Israely, tsara amin'ny olona izay manaraka azy. Eto zany a, Israely dia olona fidian'Andriamanitra. Raha ny fidian'Andriamanitra tsika manaraka izao video mivantana izao a, dia efa mahatsiaro hoe ny fidian'Andriamanitra. Nefa inona ozy izy? Dia izay dia amin'izay madio fo. Amin'izay madio fo zany a, izay madio fo ihany araka ilay teny teo a no ahitan'Andriamanitra. Zay a no mahatsara an'Andriamanitra. Zay izy a, tsara izy a ho an'izay madio fo. Izay ratsy fo zany a dia tsy tsara Andriamanitra. Zay zany nahazo tonga dia tenenina amin'izany mifanohitra amin'ny tenin'Andriamanitra eto. Ny tenin'Andriamanitra no teny an'izany. Tsara tokoa, marina tokoa fa Andriamanitra dia tsara amin'Israely, tsara amin'izay olona mahafantatra azy zany, fa dia amin'izay madio fo, amin'ny madio fo ihany a no mahatsara an'Andriamanitra. Fa raha ratsy fo isika dia ratsy koa zany Andriamanitra amintsika. Ka izay a no mila tandremantsika zany, izay no ibebahantsika rehefa avy eo handohalika tsika hibebaka amin'ny Tompo rehefa avy eo a, fa mila madio fo zany tsika manantona ny Tompo. Zay a raha maheno zany tsika rehefa mivavaka eto amin'izao fiaraha-mivavaka mivantana izao dia mangataka amin'ny Tompo. Raha nandeha tamin'ny tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, raha nisy zavatra niraisy ny tanana, raha nisy zavatra hitantsika, mahenontsika, ny zavatra miseho rehetra zany a, dia mila diovy ny Tompo. Jesosy a no nanolotra ny rano teo amin'ny hazofijaliana, arak'ilay teny hira tamin'ny teny frantsay moa zany hoe gloire à l'agneau. Ny zanak'ondrin'Andriamanitra dia Jesosy a, izy no nanolotra ny rano teo amin'ny hazofijaliana, dia izy ihany zany a no ampimanadio antsika ka dia hoentintsika amin'ny Tompo a ny fontsika mba diovy ny tenantsika manontolo. Dia inona no teneny amin'ny 2:8 hoe fa izao dia saika nibolasitra, nibolisatra amin'ny mahazatra antsika amin'izao, fa ny tena fosiny teny gasy mahazatra tena hoe nifototra ny lisy dia hoe nibolasitra ny tongotro saika sy filavaka ny diako. Zany hoe ny zavatra alehan'ny tongotsika zany a dia mila hibebahana ihany koa zany a, satria zany a mitarika antsika amin'ny fandaovana fanaravirana an'Andriamanitra. Saika nialina niprearea aho raha nahita ny fiadanany ratsy fanahy, fa tsy mba misy fanaintainana amin'ny fahafatesany ary fatratra ny heriny. Tsy mba misy manavesatra azy tahaka ny olona rehetra, ary tsy mba azo pahoriana tahaka ny olon-kafa izy. Zay zany a hibebahantsika. Mahita an'izao tontolo izao a, mahita ny hafa toa ohatran'ny hoe milamina, eo zany a mila mitandrina koa ny fahatsarana. Ny olona moa zany matetika hoe rehefa mitady harena dia tena tsy ferana mihitsy a, fa manao amin'ny fomba rehetra mihitsy. Amintsika any Madagasikara any dia tena tsy menatra mihitsy ny olona zany amin'ny fomba rehetra, ny amin'ny hoe ahafahana mahazo harena, mihalatra, famonoana olona, ny fanompohan-tsampy mba ahazahoana harena. Na dia indrindra moa zany amin'ireny fakana volamena ireny, fantatsika tsara fa misy fanompohan-tsampy tsy takatry ny saina mihitsy a, ny amin'ny hoe ahazahoana volamena. Ka zany a ny amin'izao fotoana izao raha hoe hiravaka volamena dia sain'ny tompo mitandrina mihitsy, fa tsy amin'izany izy zany fa na ny nahazahoana an'ireny ary dia fahavetavetana fa ratsiana teo anatrehan'Andriamanitra. Andiny fahaenina amin'ny anaran'i Jesosy hoe noho izany a dia ny firehariana, noho izany dia ny firehariana no rojo iambozonany, ary ny fanaovana an-keriny no lamba hitafiany. Hitantsika fa mazava tsara zany fa arak'ilay teny teo a, hoe lasa mirehareha amin'ny zavatra halatra, amin'ny lainga, amin'ny fitaka izy a, dia ataony rojo iambozonany. Zay ilay rojo zany a, rojo volamena na volafotsy a, izay azo tamin'ny an-keriny, azo tamin'ny famonoan-tsampy a, zany no iambozonany olona izy a, ary ny fanaovana an-keriny no lamba hitafiany. Zany hoe na ny fitafiana izay heverintsika hoe tsara ihany ary a, hoe amin'ny marika tsara sy ny zavatra mendrika ety ivelany a, dia tamin'ny fanaovana an-keriny no ahazahoana azy. Zany a dia raha nandalo tamin'izany tsika rehetra dia ao anatin'ny tokony hibebahantsika zany ihany koa mahatonga ny tenin'Andriamanitra. Andiny fafito amin'ny anaran'i Jesosy, bongo-tavy ny masony, mihoa-pampana ny hevitra avy eo am-pony, manimbazimba izy ka miresaka fampahoriana sy fanaovana an-keriny, avo vava izy. Manao zava-manakatra ny lanitra izy, vava manakatra ny lanitra izy a, ary ny lelany dia mandeha mitety ny tany. Zay zany a ny fanaon'ny olona rehefa eo a, matetika hoe manana harena, manana fahefana dia tsy menatra ny fitenenana, ary dia manaratsy mihitsy zany a, manao tsinitsinina ny majinika moa zany a, mila mitandrina. Misy maro ny efa tenin'ny Tompo ary mety mbola hivoaka eto moa zany amin'ny resaka tamin'ny herinandro iny a no navoaka ao amin'ny YouTube zany, navoaka amin'ny mpanompony amin'ny ny resaka fifosana
sy ny resaka tafahoatra zany dia eto averin'ny tompo eto manao vava manakatra ny lanitra izy ary ny lelany dia mandeha mikety ny tany. Io zany mila mitandrina isika amin'ny teny avoaka, ny amin'ny fifosana, ny amin'ny fanaratsiana dia indrindra ny amin'ny asa fanompoana. Satria rehefa mahalana an'ilay harena zany, mahalana an'ilay fahatsarana dia manao tsinontsinona indrindra ny amin'ny manao tsinontsinona an'Andriamanitra moa zany ny fanaovana tsinontsinona hoe manao tsinontsinona an'Andriamanitra dia ny mpanompo ny olona manompo sy manara-dian'ny tompo. Zay no tian'ny olona ary enjehana mihitsy zany amin'izao fotoana izao satria tenin'ny tompo hoe nareo angina fa za hiady ho anareo dia izy manao vava manakatra ny lanitra mihitsy fa tsika zany nasain'ny tompo mangina izy no hiady. Ka raha ao anatin'ilay manao vava tafahoatra tsika zany dia fotoana ihany koa zany hibebahantsika ny amin'ny fiteny, ny amin'ny vavantsika izay tafahoatra 110 amin'anaran'i Jesosy. Izany no itodihan'ny olona kany aminy ranobe no goany ireny. Raha mihaino azy ianao zany ohatran'ny hoe migoka rano fa ho difotra amin'izany rano izany hitantsika ny zavatra miseho ankehitriny fa betsaka mihitsy ny inondation amin'ny fiteny frantsay fa ny tondra-drano izay miseho amin'izao tontolo izao noho ny fanaovana tsinontsinona sy ny tsy fanarahana ny tompo intsony ary manao tsinontsinona ny fisian'Andriamanitra. Ka hoy izy 1:20 amin'anaran'i Jesosy, ataon'Andriamanitra ahoana ny fahalala ary moa mba misy fahalalana avy amin'ny avy indrindra. Heverin'ny olona mihitsy zany fa tsy mahita Andriamanitra io, fa mahafantatra io. Izy ny tsara, raha ny tsara zany tsika azonao averina zany tany amin'ny fanombohana teo rehefa tapitra ny hira amin'ny teny frantsay teo dia nisy tenin'ilay mpanompon'Andriamanitra zany teo ilay vehivavy mihira fa ho avy Andriamanitra hitsara ny olona rehetra izy ka zay masina azy mahafantatra ny ao am-po izy sy ny voa izay tsy miloka. Ka mila mitandrina zany tsika. Misy miteny hoe tsisy Andriamanitra dia manao kitotoa zany. Indro ireny dia olona ratsy fanahy, miadana mandrakariva izy ka mitombo harena. Raha ny fijerena zany ohatran'ny hoe miadana izy mitombo harena fa hitantsika amin'ny 1:17 eto fa hitan'ilay mpanao salamo zany Asafy nanoratra an'ity hoe mila mitandrina isika fa tsy mitoka ny amin'ny harena sy ny amin'ny fomba fijery ny amin'izao tontolo izao. Foana mihitsy no nanadiovako ny foko sy ny nanasaky ny tanako tamin'ny tsy fananantsiny. Voakapoka mandritry ny andro aho ary fahaizana isa-maraina. Raha toa ka niteny aho hoe hiteny salamina aho dia ho namitaka ireo zanakao. Dia nieritreritra aho mba hahafantatra izany zavatra izany, kanjo sarotra tampoka izany. Mandrapitro tao amin'ny fitoeran-mason'Andriamanitra ka azoko an-tsaina ny zavatra miandry azy. Izay zany no mila tandremantsika, mila fantatsika, mila miditra ao amin'ny fitoeran'ny mason'Andriamanitra. Fitoeran'ny mason'Andriamanitra dia ny fibebahana, ny fahadiovam-po. Tsy mahita ny tompo mihitsy tsika hoe tahiditra ao amin'izany fitoerana masina izany raha tsy olona madio, ny olona fisonona izay nampidinina tao amin'ny toerana masina indrindra zany tamin'ny andron'ny zanak'Israela dia tena manokantena, manolo-tena manadio. Fa raha tsy tanteraka izy dia matetika maty. Na izy maty ao anatiny ao na mbola tsy tafiditra ao izy dia maty. Mamaky tsara ny tenan'Andriamanitra tsika fa na ny zanaky ny mpisorona izay nanao tsinontsinona ary dia nangalatra sy nanao tsinontsinona ny fisoroana natao amin'ny zanak'Israely zany zanaky Arona dia novonoin'Andriamanitra mihitsy. Ka mila mitandrina zany fa mila madio am-po sy masina amin'ny fidirana amin'ny fihaonan'Andriamanitra. Ka zay no tenenin'ny mpanao salama eto 1:20 amin'anaran'i Jesosy hoe eo amin'izay mahazo lafaka tokoa no ametrahanao azy ary aripakao ho ringana izy. Akory izay rava indray mpimaso izy, levina izy, maty ny zava-matahotra tahaka ny anaovan'ny olona ny nofiny ho tsinontsinona dia tahaka izany tompo no anaovanao ny endrik'ireny ho tsinontsinona rehefa mifoy ianao. Zay zany fa ho avy ny tompo hitsara hanafay izay manao tsinontsinona azy indrindra ary mandeha amin'ny tsy fahamasinana indrindra isika izay efa mahafantatra. Teo amin'ny zanak'Israely izy no tena niteny izany ka isika izay mahafantatra zany no atao hoe zanak'Israely ka raha mbola variana tsy tanteraka eo anatrehan'ny tompo dia ho avy izy amin'ny mandevona zany ary eto mahagaga fa ampidinina eto hoe maninona no miteny izany 1:20 hoe tahaka ny anaovan'ny olona ny nofiny ho tsinontsinona. Indraindray zany fa mampanonofy ny tompo
na amin'ny alalan'ny mpanompony zany na amintsika tsirairay avy. Rehefa manofy tsika dia mila mandinika hoe inona moa zany ny dikan'izany nofy zany avy amin'ny tompo, hoe misy ny nofy ririnina moa zany mahazatra na hoe nofy avy amin'ny fahavalo, fa ny tompo ny tena mampaninofy matetika zany Andriamanitra, dia mampahafantatra antsika no avy na ny tokony atao hoe inona no tokony atao amin'ny fanarahana ny tompo zany dia tokony tsy atao tsinotsinona zany. Zay mahatonga an'ilay hoe raha misy nofy tian'ny tompo ampahafantarina antsika na miteny amin'ny alalan'ny nofy izy dia tokony tsy atao tsinotsinona zany. Dia tahaka izany hoy sisy tompo no anaovanao ny endrik'ireny ho tsinotsinona rehefa mifoha ianao. Zany hoe mila mihaino ny tompo zany tsika amin'ny famanginy mandritry ny alina na amin'ny famanginy amin'ny ara-panahy. Andiny faha 1 raha lotika ny foko dia ka voatsindrona ny voako dia kentrina aho ka tsy nahalala, eny toy ny biby teo anatrehanao aho. Raha tsy mahalala ny famanginy tompontsika, raha mbola feno alahelo, feno fahatezerana, feno fialonana ny endrika ety ivelany dia ataony ohatran'ny biby hoy izy, mampatahotra zany. Tena mampatahotra rehefa hoe ataon'Andriamanitra ohatran'ny biby hoy izy eo anatrehanao, zany hoe ataony tsinotsinona zany fa zay no angatantsika hoe ny fanahy, biby tsy manana fanahy, fa ny olombelona no nametrahan'ny tompony fanahy zany mba ho diovina ary miaraka amin'ny tompo dia resaka araka fanahy io, ara-panahy fa tsy resaka ara-nofo na resaka etỳ amin'izao tontolo izao zany araka ny mahazatra antsika. 20 amin'ara Jesosy. Nefa izao dia eo aminao ihany mandrakariva, mihazona ny tanako havanana ianao, ny saina omenao no hitarianao ahy, ary rehefa afaka izany dia ho raisinao amin'ny voninahitra aho. Zay zany mila miverina amin'ny tompontsika, tahaka ny ataon'ny Asafy eto, eo aminazy mandrakariva, aza variana, aza miandrela fa miverena eo amin'Andriamanitra, angatao izy mba hitazona antsika amin'ny tanantsika ankavanana ary andraisana antsika androany zany manokana na amin'ny fotoana izay nohonao izao teny izao dia miverena amin'ny tompo fa izy ihany no manome saina antsika. Manome saina antsika izy ary ampiverina antsika amin'izany. Iza no ahy any an-danitra ary tsy misy etỳ ambonin'ny tany iriko tahaka anao. Zay ilay izy hoe any an-danitra, any no tadiavintsika andro aman'alina ary etỳ ambonin'ny tany antsika mbola napetraka etỳ dia tahaka ny safa zany dia hitady an'Andriamanitra amin'ny fontsika rehetra. Na dia levona aza ny nofoko sy ny foko dia mbola vatolampy ny foko sy anjarako mandrakizay ihany Andriamanitra. Io dia tena tian'ny olona ary atao teny faneva matetika. Fa raha tena fantatsika zany androany inona moa zany ny tena dikany, mila fantarina ny teny eo alohany sy ny teny eo aorianany, indrindra ny teny eo aloha dia mila mifoana sy mibebaka amin'ny fomba fanao tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, fitondran-tena maloto, ny naleta amin'ny tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Zay vao afaka miteny an'izany zany. Zay vao afaka miteny ahoana no itenenantsika. Matetika ilay olona tonga dia miteny hain'ny olona tsy anjery io teny io, 2:20. Fa mila madio aloha, zay vao tokony ny asa-miteny zany ka zay no hibebahantsika alohan'ny hitenenantsika izany zany hoe na dia levona aza ny nofoko sy ny foko dia mbola vatolampy ny foko sy anjarako mandrakizay ihany Andriamanitra. Mahasamiteny izany tsika rehefa tena madio anatrehan'Andriamanitra, hibebaka tsika zany avy eo hifoana amin'ny tompo mba ahafahantsika tena mahasamiteny fa n'inona ny zavatra miseho etỳ amin'izao tontolo izao zany ho levona ny nofoko sy ny foko dia tsy hionjonntsika, tsy herikerika fa vatolampy ny fontsika ary anjarantsika mandrakizay Andriamanitra. 7 amin'ara Jesosy. Fa indro very izay lavitra anao, haringanao izay rehetra mijangajanga mahafoy anao. Zay zany ho very izay tsy miaraka amin'ny tompo ary ho haringana. Dikan'izany haringana izany tena hoe foana, hoe vonoina tsy hita mihitsy zany. Indraindray matetika hoe haringana izany tena hoe maty maro mihitsy ny ankabeazany. Zay manao mijangajanga hozy dikany hoe mijangajanga amin'ny tompo, amin'Andriamanitra. Ny atao hoe mijangajanga dia ny olona manompy sampy tsy mino fa izy ilay Andriamanitra, mino ny hazo, ny vatankazo, ny zavatra foroniny tanan'Andriamanitra. Raha ao anatin'izany ianao mino ny fanompoan-tsampy, mino ny sary sikotra, matoky ny olona indraindray izany rehetrarehetra izany tsy tian'ny tompo izany. Hoe ny olona no itokisanao ilay mpanompon'Andriamanitra, ilay mpaminany na ilay olona izay miteny. Izany zany tiana ampianarin'ny tompo mihitsy mila tsika dia mananton'Andriamanitra. Tahaka ny ataon'ny Asafy eto hoe 2:20 amin'ny teny mamarana azy hoe amin'ara Jesosy. Fa ny antoko dia ny manakaiky
an'Andriamanitra ny mahatsara ahy. Ianao ry Tompo Andriamanitro no nataoko fialofana. Zay mihitsy zany, zay ilay hoe Tompo Andriamanitra dia Jesosy. Manakaiky an'Andriamanitra, mitady an'Andriamanitra tsika, mitady an'Andriamanitra andro aman'alina. Zany no mahatsara antsika. Dia ianao ry Tompo Andriamanitro no nataoko fialofana. Hialaka amin'ny Tompo tsika, hitady azy tsika zany, hibebaka tsika rehefa avy eo handoalika dia mba hitantarako ny asanao rehetra. Rehefa mibebaka tsika vao vela entiko dia asain'ny Tompo hoe ndana mitory, ampahafantariny ny olona fa velona izy. Betsaka ny olona nafahana ao amin'ny Toby dia tena mampiseho mihitsy ny voninahiny. Hanomboka hitantara, hitanareo zany ny fidina vavolombelona ny an'ny fanafahan'ny Tompo dia asainy hoe hitantarako ny asanao rehetra. Rehefa nafahantsika dia hitantara ny asan'ny Tompo zany amin'izay na mijery Tompo antsika dia tsika hibebaka dia mahatokia fa hamindra fo amintsika ny Tompo, hamela ny heloka ary ny rahan'i Jesosy dia ampy manadio tokoa teo amin'ny hazofijaliana. Handoalika tsika rehetra, ataontsika hibebaka foana amin'ny Tompo. Hivavaka tsika tompoko. Ry Andriamanitra iray, ry Jesosy Kristy Tompo, fanahy masina, ndreto izay maneritra tena hibebaka maneritra teny anatrehanao. Maheno ny teny Tompo, ary efa niantso anay ianao ilay Andriamanitra masina, masina, masina. Henoko ny voninahitra ao ny tany rehetra, ianao ilay masina. Ianao telo fa iray, mahita anay, mahita ny ao am-ponay tsy miloaka, mahafantatra anay tsirairay avy. Atao ianao niantso anay, atao ianao mampahafantatra anay androany fa tianao izay ho masina, ary izay masina ihany izay ianao nahita anao. Ka dia izany no teny omenao anay amin'ny Salamy 7:7 dia tianao izay tahaka ny asafa hitandrina fa tsy rehare ho variana hijery ny hafa, hijery ny fahatanterahan'ny hafa Jesosy, indrindra ny olona misalama, matanjaka, natao hoe manan-karena amin'izao tontolo izao dia tianao izay hibebaka, hifouna aminao raha mitsiriritra, raha mikasa handeha tamin'izany satria ny faharatsiana zany no tadiavin'ny olona amin'ny harena izao tontolo izao Jesosy, ny fanambakana, ny fanaratsiana ny vavan'ny zareo dia miteny ratsy, manao tsinitsinina, mihevitra fa tsy misy Andriamanitra, tsy misy Andriamanitra mitsara, tsy mahita ny zavatra rehetra ny ao am-po, tsy miloaka ny vava rehetra izay navoaka, ny fifosana, ny fanaratsiana, indrindra ny fanaratsiana ny asanao, ny mpanomponao anao Andriamanitra. Ka dia izany koa raha tamin'izany izay Jesosy dia mifouna aminao. Ndreto izay mandoalika eto anatrehanao raha nandeha ny tongotray, nandeha tsy araka ny sitraponao, nitongotra niazakazaka, nitady ny harena etỳ amin'izao tontolo izao, nitady izao rehetra izao, nanao tsy araka ny sitraponao, nandeha tamin'ny lalana maloto rehetra dia mifouna aminao Jesosy, mangataka ny ranao tokoa. Ianao ilay zanak'ondry nanaisitra ny fahotana izao tontolo izao, ny ranao narotsaka ao amin'ny fanadiovana dia mangataka aminao androany Tompo, sasao amin'ny ranao soa, ny tongotra tsirairay avy, sasao ny tongotro raha nandeha tsy araka ny sitraponao. Tahaka izany dia efa entiko aminao koa ny tanako Tompo izay nandray nandehako nitady tamin'ny zavatra maro tsy araka ny sitraponao amin'izao fiainana izao, ny amin'izao tontolo izao. Mifounako aminao, mangataka ny ranao koa Jesosy izay tsirairay avy. Raha manaiky androany mihaino ny teninao vonona hiala amin'ny fahotana, amin'ny faharatsiana rehetra dia sasao ny tongotray, sasao ny tananay Jesosy, sasao ny tanako mba hadio manomboka izao. Adio Jesosy, ny tanako tahaka izany ny molotra teniteny foana, ny amin'ny fifosana, ny amin'ny fanaratsiana, ny amin'ny zavatra maro raha fiteny tsy araka ny sitraponao, indrindra manao tsinitsinina ny asanao, manao tsinitsinina ny anao indrindra ilay Andriamanitra. Ianao mahafantatra ny ao am-po tsy miloaka, raha nisy fiteny fijery tsy araka amin'ny sitraponao dia fonako aminao ny lelako, ny molotro, ny tenako rehetrarehetra, ny vavako dia diova androany. Sasao ho hafakeloko, diova fampahotana. Ilay ranao irery ihany teo amin'ny hazofijaliana no hanadio, narotsaka ao izany, hanadio ny vavako, hanadio ny saiko, hanadio ny foko, ny fijeriko, ny erikerika, mahita ny ratsy fanahy tokoa ambinina. Tao tsara, tao mendrika Jesosy nefa ianao mahafantatra ny ao am-pony ka dia hifonana aminao raha variana ny amin'ny mijery ny amin'izao tontolo izao, mihaino maro ny zavatra ninoana koa
Variana Jesosy ka dia mifono aminao, sasao amin'ny ranao soa, ny tongotra, ny tanana, ny vavanay Jesosy, ny maso, ny sofina, mba diovy tanteraka ny tenanay manontolo, ny fonay Jesosy, ny tenanay mba ho masina izay satria araka ny teninao teo fa ianao ilay Andriamanitra masina, masina masina ianao ka dia tianao izay hadio tanteraka, hiala amin'ny fahotana satria tianao izay hiditra amin'ny fanjakanao any an-danitra. Ny fanjakanao any an-danitra zany no tianao hidiranay ka dia sasao izay Tompo ny rahan'ny zanakao. Narotsaka ao teo amin'ny hazofijaliana ampy manadio anay tanteraka, hanadio ny fo maloto, ny sain-dratsy, ny tsy finoana indrindra koa, ny fieritkerena rehetra hifonana aminao zany ka dia diovy izay Jesosy, sasao amin'ny ranao soa, ho afa-keloka ny tsirairay avy, diovy afa-pahotana, esory izay tsy anao rehetra, mangataka ny ranao Jesosy, misotro ny ranao Jesosy, ny ranao azo sotroina, ny ranao manadio tanteraka ny amin'ny fiainanay ao anatinay koa, manala izay tsy anao rehetra, dorana amin'ny ranao Jesosy ny izay tsy anao rehetra, ny aretina koa, inona endrika aretina, inona tsimoka aretina, valana aretina ao anatiko amin'ny tenako, amin'ny taovako manontolo dia fanako sy dorana amin'ny ranao Jesosy, misotro ny ranao, ary n'inona fahalemena rehetra, fitenenan-dratsy, ny fijery tsy mendrika, natao tsy araka amin'ny sitraponao na lehan'ny tongotro ny ray sy ny tanako dia dorako amin'ny ranao ihany koa, sasako amin'ny ranao Jesosy. Zany no inonay mino izay fa ianao hanavao anay indray androany ka dia handray anao amin'ny fanjakanao Tompo, ahitanao hiaraka aminao satria izany no tianao mba hihaona aminao ho masina sy tanteraka izay. Ary ianao dia nanome anay fahefana rehefa nodiovinao izay Jesosy, mino izay fa nodiovinao dia omenao fahefana hitsangana, handroaka ny asan'ny maizina, hanala ny asan'ny devoly devoly izay mamitaka, izay mamperikerika, mitondra fisainan-dratsy, mitondra fieritkerena rehetra dia hitsangana koa izay tsirairay avy handroaka ny asan'ny devoly, ny asan'ny maizina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Miala ny Satana sy ny devoly, roahanareo Satana, mivoaka ny devoly, devolin'ny Losifera, devolin'ny Belzebova, roahana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, dorana amin'ny rahan'i Jesosy, dorana amin'ny rahan'i Jesosy, ny menarana ela, ny menarana tranainy, ny famitahana rehetra, n'inona fo maloto, teny ratsy, teny maloto, fieritkerena tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, fanaratsiana rehetra, ny endrika fanaratsiana, fahalainana, ny tsy finoana, dia tiako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, miala ny Satana, devolin'ny Losifera, ny Belzebova, devolin'ny Jezebela, Jezebela ny amin'izao endrika ivelany amin'izao tontolo izao totehako amin'ny anaran'i Jesosy, roahana amin'ny anaran'i Jesosy ny devolin'ny zazavavin-drano rehetra, devolin'ny mpamitaka, devolin'ny mpanakorotana, devolin'ny fanaratsiana, devolin'ny fankalana, mitondra fankalana ao amin'ny fo, mitondra fanaratsiana, ny fitenentenenana foana, dia tiako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, miala ny afariany rehetra afy nareo Satana, tsy hanaketsy, tsy hanapahefana ny asan'ny devoly Satana, fa dia tiako amin'ny anaran'i Jesosy mivoaka ny afariany rehetra afy, miala ny Satana, miala ny devoly any afariany rehetra afy, tsy hanaketsy, tsy hanapahefana amin'ny tenako, amin'ny ankonako, amin'ny tokantranoko, amin'ny asan'Andriamanitra, amin'ny mpanompo ny tsirairay avy, mivoaka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, miala ny Satana, tsy hanjaka amin'ny tenako, tsy hanjaka amin'ny fiainako, n'inona fanakanana, tsy sehoany voninahitran'Andriamanitra amin'ny fiainako, fanakanana tsy hanjakany ny famasinana sy ny famariana amin'ny fiainako, dia tiako amin'ny anaran'i Jesosy, devoly mpanala baraka manome fanalam-baraka, devoly mpanakorotana, fampisarahana amin'ny endriny samihafa, dia tiako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, devoly fampahantrana, devoly fampahantrana rehetra, voako amin'ny anaran'i Jesosy, miala nareo Satana, ny fanakanana tsy sehoany voninahitran'Andriamanitra, dia tiako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mivoaka any amin'ny fariany rehetra afy, any amin'ny fariany rehetra afy ny devoly, ny Satana, potehana amin'ny anaran'i Jesosy, roahako amin'ny anaran'i Jesosy, dorana amin'ny rahan'i Jesosy, miala ny Satana, mivoaka ny Satana, dorana amin'ny afon'ny fanamasina, miafon'ny fanamasina, miafon'ny fanamasina, dorana amin'ny rahan'i Jesosy, dorana amin'ny rahan'i Jesosy ny Satana sy ny devoly, ny Losifera rehetra, ny asan'ny maizina, ny asan'ny Satana, ny devolin'ny fahafatesana, devolin'ny aretina, potehako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ny aretina amin'ny tenako, amin'ny ankonako, amin'ny fianakaviako rehetra, roahako amin'ny anaran'i Jesosy, n'inona asan'ny devoly amin'ny mpanompo ny tsirairay avy, n'inona asan'ny Satana, ny fahalemena, ny fampierikerehana, ny tsy finoana, roahako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ao any afariany rehetra afy, fa ny rahan'i Jesosy no hanjaka, ny rahan'i Jesosy hanjaka, ny rahan'i Jesosy handrakotra, afafiko ny ranao Jesosy, afafiko ny ranao, handrakotra ny tenako, handrakotra ny tokantranoko, handrakotra ny fiainako manontolo.
Miankonako ny mpanomponao rehetra ny ran'i Jesosy afafy. Afafy ny ran'i Jesosy afafy. Hiasa ny fanananay rehetra amin'ny adidy, amin'ny asa fitadiavana, amin'ny asa fanompoana. Afafy ny ran'i Jesosy andrakotra. Ranao Jesosy andrakotra ny anjelinao miambina, miaramilanao ny miasa, miaramilanao miambina. Ianao ny miady, ianao ny miady. Ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy andrakotra, ny ran'i Jesosy manadio tanteraka, ran'i Jesosy miasa, ran'i Jesosy Kristy, ny ran'i Jesosy Kristy, ran'i Jesosy Kristy. Misaotra Tompo, misaotra amin'ny ranao manadio, misaotra fa nanadio anay ianao androany, manafaka anay amin'ny ranao Jesosy, manadio ianao, hanavao ianao manomboka izao Jesosy, olom-baovao zay, olom-baovao zay miaraka aminao. Fanahy vaovao Tompo, fanahy vaovao no omenao anay raha soa nanadio anay ka dia misaotra indrindra mandoalika Tompo. Eny tsika andoalika, mbola angataka ary fanahy masina, efa nitiovy ny tompontsika tamin'irany matokia fa ianao dia tsy tahaka ny teo aloha intsony. Tsy tahaka ny teo aloha intsony ianao fa olom-baovao ianao manomboka izao. Mila matoko tsika, mila mino fa ny ran'i Jesosy tokoa dia ampy-manadio antsika. Ran'i Jesosy manavao ka dia mino manomboka izao manantena fa ny Tompo rehefa tia tokoa dia tia hatramin'ny farany. Raha ny zanaka no afaka anareo izy dia ho afaka tokoa ianareo. Ka dia miasa matokia manomboka izao araka ny tenin'ny mpanompony teo fa hitantara ny fanafahantsika, afahan'i Jesosy ianao manomboka izao amin'ny fahazaran-dratsy, amin'ny faharatsiana dia angatao ny fanahy masina, ameno anao anolo-tsaina. Fa fantatra araka ny teny teo koa, ampiteny aminao izy amin'ny alalan'ny nofy, teny aminao izy amin'ny alalan'ny teniny, ny tenin'Andriamanitra itenenany aminao, ampahatariny anao ny amin'ny diany rehetra, ny amin'ny sitraponao, ny amin'ny sitrapony ny tiany ho fantatra ao ka dia angatao ny fanahy masina, angataka ny fanahy masinantsika hiasa amintsika, hameno antsika tsirairay avy ary mbola hiteny amintsika, mbola hiteny amintsika androany satria hiten'ny mpanompony aoka ianao feno fanahy masina handray ny teny izay omen'ny Tompo androany. Misaotra Tompo, misaotra fanahy masina, ilay fanahy manolo-tsaina, ilay fanahy manolo-pahendrena, fanahy masina, tongava fanahy masina, tongava fanahy masina, midina fanahy masina, mitoery aminay, fenoy ianao izay fanahy masina, fenoy ianao izay tsirairay avy, fenoy ianao izay avao izay tokoa, avao izay ny saina, avao izay ny tenanay manontolo. Fanahy masina mitenena, ilay fanahy famarinana, fanahy famasinana, ilay fanahy manolo-tsaina, ilay fanahy misolo vava, ianao fanahy masina hiteny, ianao mampafantatra anay ny sitraponao. Angio izay Tompo, angio izay, fenoy izay, fenoy ianao izay tsirairay avy, ilay fanahy afo mandoa izay tsy anao rehetra, manafaka izay tsy anao rehetra, fanahy afo, fanahy famarinana, fanahy fahendrenana, fanahy manolo-tsaina, fanahy mitari-dalana, ianao fanahy masina indray, fanahy masin'i Jesosy Kristy, miteny hiasa aminay mandrakariva hatramin'izao koa mandrakizay. Misaotra Tompo, misaotra Tompo, miasa, misaotra mamaly vavaka, misaotra fanahy masina fa eo aminay mandrakariva ianao, eo aminay foana tokoa ianao ary aminao irery ihany mametrahana ny fiainanay, ianao ny tokonay, ianao ny herinay. Misaotra mamindra fo, misaotra mamela heloka, misaotra manadio anay, misaotra Ray, misaotra amin'ny ranao Jesosy, misaotra fanahy masina, misaotra mitenena araka ny fotoanao fa vonona foana koa izay amin'ny anaranao Jesosy naovan'izany vavaka izany. Amen. Amen. Misaotra ny tompontsika ny amin'ny famangina izany fa tena mibebaka marina isika nitady ny Tompo dia mamindra fo izy manadio amin'ny rany ary indrindra ilay fanahy masina izany efa ho raisintsika manomboka izao isika dia hitantara tokoa ny fahatsaran'Andriamanitra satria mamindra fo izy mamela heloka. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra ireo ihany izany dia efa manao velomanao sady moa izany amin'ny anaran'ny Tompo fa ny mpanompony Mama Felisia izany nitondra ny teny famparizana androany dia mbola hiantso anao rehefa vonona ianao izany ny teny famparizana hanolo-tena ho an'ny Tompo. Amen. Alleluia. Amen. Amen. Alleluia, alleluia. Voninahitra ho an'i Jesosy dia misaotra ny mpanompon'Andriamanitra antsika
izoky Erika, evangelista Erika ny amin'ny fampibebahana zay noentiny ho antsika anio. Soranan'ny Tompo satria efa ela be tsika no tsy niaona teto zany faharoa moa anio fa tamin'ny herin'ny lasa no tetontsika dia soranan'ny Tompo zany amin'ny mbola ahafahantsika indray anao ny fotoam-bavaka complet zany satria andray anjara manomboka androany zany satria fa nomeny tompo hery na dia mbola tsy salama firy ary dia soranan'ny Tompo satria efa efa manomboka mahay mahazo hery zany amin'ny havizanana avy any an-tanindrazana ny amin'ny asan'Andriamanitra. Dia isoranan'ny Tompo satria zavatsoa ny miasa ho azy, zavatsoa ny miaraka amin'ny Jesosy, fahasambarana izany. Aleo reraka ho an'ny Tompo zay reraka ho an'ny tena. Aleloia, tsara miaraka amin'ny Jesosy. Dia manasanao ary havana hivavaka aloha hangataka ny fanahy masina na dia efa nangataka fanahy masina antsika teo angatahako ny fanahy masina tena hoe handray ny contrôle ny momba sy ny momba antsika tsiraray avy ny amin'ny teny izay omeny. Na tamin'ny za teo am-pandolena teo raha dia mbola miteny ihany ny fanahy masina miteny izany fa misy moa zany fotoana anginako hainoko azy ao anatiko ihany koa fa tena mila zany tsika tena hoe miorina tsara tsika mijoro am'izay satria fa ho avy Jesosy. Ary hivavaka tsika tompoko alohan'ny resantsika ny tenin'Andriamanitra satria masina ny teniny ary lehibe ny teniny ary tsara tena hoe ho raisintsika ampahendrena sy ampiomanana mihitsy ary indrindra ampiaritsika amin'ny tenantsika zany le tenin'Andriamanitra mba tsy ho verimaina foana ny fivoriana ataontsika toy izao. Ary hivavaka isika tompo. Jesosy Tompo, misaotra mankasitraka fenanao Jesosy ny amin'ny fibebahana zay nataonay teo Jesosy malala. Raiso Tompo voninahitra anaranao Jesosy ny fibebahana zay nataonay teo. Jesosy io, mangataka aminao koa aho Jesosy raha hitondra ny teninao. Hitondra ny teninao Tompo. Oky ianao Jesosy io, hiditra antsehatra aminay tsiraray avy Jesosy malala o. Jesosy Tompo, mangataka aminao Jesosy io, oka ilay fanahy masinao no handray ny contrôle ny tenako fanahy masinao. Raiso ny contrôle ny tenako. Oky ianao ampihiratra ny masom-panahiko. Ny fanahy masin'Andriamanitra o. Oky ianao ampihiratra ny masom-panahiko fanahy masina o amin'izao ora sy fotoana izao satria tsapako fa misy zavatra asehonao amiko eto. Ny fanahy masin'Andriamanitra, oky ianao ampahafantatra bebe kokoa ny tianao ambara amin'ny zavatra asehonao amiko. Jesosy io, misaotra ny amin'ny fanahy masinao. Tario aho fanahy masinao. Iteny araka ny sitraponao. Iteny araka izay tianao. Ka oky ianao fanahy masina anazava ny tianao ambara. Ny tianao ambara amin'ny fahitana asehoanao amiko zao. Fanahy masina o, miasa amiko ianao. Oka koa ianao hikasika ny olonao tsiraray avy zay handre ny teninao. Eny ianao ny teny. Zao dia fitaovana fotsiny ihany. Ka manetry tena ambany dia ambany aho Jesosy io. Manetry tena ambany dia ambany aho Jesosy io. Satria Tompo dia mpanompo tsy mahasoa, mpanompo kely sy bitika aho Jesosy io. Ka raisy ny contrôle ny tenako Jesosy io. Ny voninanao ny asanao aho. Anompo anao mandra-patapitry ny fofonaiko. Ka misaotra fanahy masino, ka sin'olona tsiraray avy tena hifoto koa anatona anao Jesosy io mba tsy ho very Jesosy io. Ny tsisy ny fotoana Jesosy malala o. Fefa kely sisa, ketsa dia ho avy ianao Jesosy io. Ka tany fa tsy mantananao izay. Ka mitenena Tompo amin'ny alalako. Ka ahetriko ny nofoko ambany dia ambany. Fa misandrata fanahy masina o, misandrata. Ka oka manomboka amin'izao ora sy fotoana izao dia ianao no hiteny. Efa ianao nefa niteny. Ka oka ianao handray ny contrôle. Miasa fanahy masina o. Fa piasanao fotsiny ihany aho. Tranonao fotsiny ihany aho. Ka inty aho manetry teny ao anatrehanao Jesosy io. Ianao ilay mpanjaka ny mpanjaka. Ianao ilay masina. Ianao ilay masina. Araka ny irateo. Ianao rery ihany no tokony ho topoina. Ianao rery ihany tokony ho ankalazaina. Ianao rery ihany tokony ho asandratra. Ka misandrata Jesosy io. Eo anatreha izao tontolo izao. Satria ho avy ianao. Ka misaotra Tompo. Misaotra Tompo. Misaotra Tompo. Misaotra Tompo malala o. Aleluia, aleluia, aleluia. Amen. Amen. Reva malala amin'ny Tompo. Raha nikipy any vavaka teo dia nahita aho
toy ireny baraviana prison reny. Toy ireny baraviana prison reny tena fil maintimainty re zany le izy no hitako teo alohan'ny masom-panahiko zany mahita baravia zany. Le fahitana rehefa mampiseho ny tompo de zavatra tsy fantatratsika, zavatra tsy misy eo amintsika. Ny ato an-tranoko de tsy misy vy ny varavarankely fa vitra de volet zay ny aty, de ny rideau fotsifotsy. Matoa miteny izany de zavatra tsy misy ato an-tranoko zany no naseho ny fanahy masina. Zany hoe ny fanahin'ny tompo mihitsy no mampiseho zava-miafina mba hampitandremany antsika. Baravia hoy aho, ohatran'ireny any amin'ny prison ireny. Tsy nahita prison ako fambarako anareo fa ohatran'ireny amin'ny prison ireny zany, tena hoe vy ohatran'ireny vy ohatrana carré reny zany de paozina vy mihitsy zany no hitako teo alohan'ny masoko. Ry havana ny ten'Andriamanitra zay nomen'ny tompo de tamin'izahako nanomana zany amin'ny toriteny an'io dia mbola tsy nokatra baiboly de henoko ny fanahy masina miteny hoe Galatiana 5:5, Galatiana 5:5, Galatiana 5:5. Ay zany io Galatiana 5:5 io tsapako eto fa mifandray mihitsy amin'ny fampitandreman'ny tompo amintsika tsiraray avy ny amin'ny ilay ohatrany baravia hitako teo, ohatrany prison hitako teo, satria momba ny amin'ny nofo sy ny fanahy. Galatiana 5:5 no tenen'ny tompo, fa noho efa nandray le ten'Andriamanitra ako de nitaritiny fanahy masina teo am-pamakiana ny teny zany tao amin'ny bokin'ny Mattio. Raisintsika aloha ny ao amin'ny bokin'ny Mattio raisintsika avy eo ny ao amin'ny toizantsika avy eo ny any amin'ny bokin'ny Galatiana. Mattio 5:10. Mattio 5:10 teo zany no nitaritin'ny tompo tam'zahako nandray le verset zany tamin'ny fanahy masina namea le verset. Mattio 5:10 andiny efatra amby telopolo ka hatramin'ny fahasivy amby telopolo. Mattio 5:10 andiny efatra amby telopolo ka hatramin'ny fahasivy amby telopolo. Ovakintsika aloha io rehefa avy eo tsika mandeha makany amin'ny bokin'ny Galatiana 5:5. Hoy ny tenin'ny tompo ovakiko amin'ny anarany. Ato amin'ny Mattio zany 5:10 andiny efatra amby telopolo ka hatramin'ny fahasivy amby telopolo. Ny Jesosy no niteny teto zany Jesosy no nanambara teto de zao ny titre hoe tsy fiadanana fa sabatra. Ary aza ataonareo fa tonga hitondra fiadanana ety ambonin'ny tany aho. Tsy tonga hitondra fiadanana aho fa sabatra. Fa tonga aho hifampifandrafy olona amin'ny rainy, ny zanaka vavy amin'ny reniny, ary ny vinantovavy amin'ny rafozam-bavany, ary ny ankonan'ny olona ihany no ho fahavalony. Izay tia ray na reny mihoatra noho ny fitiavany ahy dia tsy ho mendrika ahy, ary izay tia ny zanany lahy na ny zanany vavy mihoatra noho ny fitiavany ahy dia tsy mendrika ahy. Izay tsy mitondra ny azy fijaliany ka tsy manaraka ahy dia tsy mendrika ahy. Izay mamonjy ny ainy no avery azy, ary izay mahafoy ny ainy no ny amiko dia avonjy azy. Amen. Ry havana eto Jesosy no miteny. Isika mieritreritra foana hoe Jesosy mamindra fo foana izy mamela foana na hanota tahaka ny inona na hanota tahaka ny inona. Ry havana, miteny foana tsika zanak'olombelona Andriamanitra de fitiavana. Fitiavan'Andriamanitra manaiky aho, fa eto de Jesosy no niteny hoe ary aza ataonareo fa tonga hitondra fiadanana ety ambonin'ny tany aho. Izay de efa teny anankiray fa manambara hoe tsy fiadanana izany no entiny ety ambonin'ny tany. Fa jereo ny teniny, tsy tonga hitondra fiadanana aho fa sabatra. Sabatra. Ry havana, isika izay reny na ray mananjanaka kely, na itsika koa tamintsika mbola kely zany raha ohatra tsy mananjanaka ianao de ny olona zay taizantsika rehefa miteny hoe hokapohako eo ianao, na ohatra miteny hoe alaiko ny kifafa hikapohako anao, de efa matahotra tsika. Na amin'ny zanakitsika rehefa mandritra ny ankizy ka mitentsika hoe mahazo kapoka eo ianao,
efa matahotra ny ankizy. Eto nefa ny tompo miteny hoe tsy tonga zany tompo hitondra fiadanana ety ambony tany, fa hitondra sabatra izany. Ry havana, sabatra tena hoe manapotika, manapaka ane izany sabatra zany, manapaka, mamparatra izany sabatra izany. Aza mieritreritra mihitsy tompoko hoe miaraka am' Jesosy de hoe fiadanana be foana no amin'ny fiainantsika. Marina fa fiadanana ho any an-danitra ny amin'ny fanahy, zay mihitsy fa ny amin'ny nofo dia tsy moramora ny lalantsika ety ambony tany, tsy moramora ny lalantsika ety ambony tany amin'ny nofo, fa ny fanahintsika kosa dia mahery ao am' Jesosy. Eto ny tompo dia miteny am'le hoe izy hitondra sabatra, jereva zavatra iseho zany, zavatra iseho dia matoa izy ny tenenyzany, de zavatra iseho de hoe fa tonga aho, izy zany miteny io, mbola Jesosy miteny io fa tonga aho ampifandrafy olona amin'ny rainy. Hatreo aloha, ho tonga zany Jesosy, tonga zany Jesosy ampifandrafy ny olona amin'ny rainy. Izany hoe zay manana ray rehetra zany, zay manan-janaka dia ko tsapantsika tsara fa reo zanakantsika dia toy ny lasa mifandrafy amintsika amin'ny mahanofo izany. Ry havana, tsy maintsy mandala latsarotra isika, na koa tsika amin'ny ray aman-drenitsika, raha mbola misy ray aman-dreny ianao, na zay olona nitaizanao, tsy lamina foana koa zany fiainantsika ety ambony tany rehefa manaraka an' Jesosy isika. Zay mantsy le izy, rehefa manaraka an' Jesosy isika. De hoy ihany koa teny tompo hoe ny zanakavavy amin'ny reniny. Inonareo zany? Zanakavavy amin'ny reniny lasa mifandrafy koa zany, tsy mitovy hevitra intsony. Zay no natongavan'ny tompo ety. Izany hoe zay manaraka ny tompo any no ahajoro. Raha ohatra ka le zanakao vavy manaraka ny tompo fa ianao tsy manaraka, de izy mahajoro, ianao zany tsy maharaka. Ka raha ohatra ka zanakao lahy no mijoro, ka ianao nefa tsy mijoro de izy zany no manaraka ny tompo, de tsy mifankahazo intsony zany eo amin'ny tokantrano. Zay le izy. Zay le izy. De hoy koa ny ten'Andriamanitra hoe amin'ny azafady, ary nivy natovavy amin'ny rafozam-bavany. Amen. Zany mihitsy. Nivy natovavy amin'ny rafozam-bavy. Izany hoe zay fianakaviana akaikikaiky anao rehetra zany, akaikintsika rehetra zany dia lasa miady zany isika. Lasa tsy mifankahazo intsony. Miady moa eo ihany, fa eto manambara mihitsy ny ten'Andriamanitra hoe ampifandrafy. Lasa tsy mifankahazo intsony zany, satria ny antony de zao. Rehefa hijoro tsara ianao, ho avy manko zao ny Noely ho an'ny olona zay mbola manao an'ity hoe Noely. Nefa hoe Noel, zany tena hoe tsy misy Andriamanitra. No Elohim. Ry havana, tsy misy Andriamanitra ny dika Noely. Ok, itsika hitandrina mafy de mafy. Omaly koa nandeha niantsena tamin'ny afakomaly azafady, nandeha niantsena afakomaly de no tonga teo amin'ny caisse zany de no nefa nandoha vola. De aveo nanome ohatran'ny carte kely zay le ramatoa le caissière zany de ozy izy zany miantso anao hoe ty ozy izy carte azahoana point ozy izy. Ohatra ka mividy anao zany ozy zany mantsy ety aminay ty indraindray de raha vao mividy anao zany de tamponena zany le carte de rehefa tonga zany faran'ny volana na hoe afaka 2 volana zany de afaka amin'izao mahazo point amin'ny carte anao. De le izy zany noraisiko zany de zanako lahy niaraka taminahy, izy nandamina le course sady zany nandray le taratasy. De no nefa lasa de no tonga taty an-trano de mbola tsy nieritreritra n'inona mihitsy fa nampiremiko fotsiny le izy. De androany ako jery tao anaty poketra ako de namoaka le facture sotran'ny tao. De no jereko tsara le izy ay momba ny any Noely. Izany hoe bon ho amin'ny Noely. Ry havana, zavatra kely fotsiny de mandriha fahavalo antsika. Zavatra kely fotsiny. Izany hoe raha vao tonga zany faraparan'ny volana iny ambony iny de misy oatra mihitsy le carte hoe Noely de ohatran'ny hoe paozina cadeau zany. Tsy hay na de hoe
vola no azonao na de hoe zavatra hoe mora amin'ny magazin fa mila mitandra zany isika satria betsaka ny fandrika zay ataony fahavalo, betsaka ny fandrika ataony. Ry havana, eto ny ten'Andriamanitra de manambara hoe hoy ny tenin'Andriamanitra hoe amin'ny reniny zanakavavy amin'ny reniny ary vinantovavy amin'ny rafozam-baviny. Ary ny ankonan'ny olona ihany no ho fahavalony. Amen. Zay le izy. Satria ho avy zao no hoe loha aho teo. Misy amin'ny ankonana anao fety. Misy tsy anao. Za moa efa tsy manao tsony aho. Fa ny anahy mbola manao ny ankonako. De manaja anazy zareo ny tsy fanaovako zany intsony. Zay le izy. Tsika zany tsy afaka hoe hiady. Hoe ahoana reo tsy manaraka ahy. Ny tompo no manamboatra ny tsirairay avy. Fa mila mijoro isika. Mila mijoro isika. Raha tezitra aminao ny vady aman-janakanao, raha ohatra ka anatin'izany ianao, na hoe tezitra aminao ny rafozam-bavinao na ny zobavinao na ny zodanao, de mivavao azy fa mijoroa, mijoroa. Aza miteny hoe andeha ihany aho no ny olona ry havana ho very ianao, ho very ianao. Mijoroa ianao satria isika tsirairay avy no manaraka an Jesosy. Tsy afaka isika isaringotra ny vady aman-janakatsika. Na ny ray aman-drenitsika raha mbola manana ray aman-dreny ianao, raha mbola tanora ianao, na koa efa lehibe ianao fa mbola eo ny ray aman-dreninao na mipiraitam-po aminao. Tsy afaka isika isaringotra n'olona rehetra hoe andao hiaraka amiko any an-danitra. Tsy azo manery olona isika. Ny ten'Andriamanitra mazava tsara eto. Mazava tsara ny ten'Andriamanitra efa nampiomana Jesosy antsika tsirairay avy hoe ary ny ankonan'ny olona ihany no ho fahavalony. Ary ny ankonan'ny olona ihany no fahavalony. Averina mandeha. Ary ny ankonan'ny olona ihany no ho fahavalony. Ry havana, mitsangana ho fahavalontsika indraindray ny ankonantsika. Satria tsy hitovy saina foana akory ny olona tsirairay avy. Ny vavaka ao ataonao amin'ny ankonanao no ampiova azy akasikazy. Fa tsy hoe koa ho terenao tahaka anao tanteraka le izy. Tsy afaka mihitsy teny amin'ny zanako vavy hoe tsy maintsy ohatranay ianao. Tsy maintsy ohatranay tanteraka ianao na amin'ny zanakanao tsy maintsy ohatranay ianao. Tsy azo atao zany zavatra zany. Tsy azo atao. Ny manoro an'izy ireo no asa ataontsika. Fa tsy manery na iza na iza. Manoro dia anjaran'izy ireo no mifidy manaraka ny tompo na tsia. Fa mivavaka ho an'izy ireo, mila mivavaka ho an'izy ireo, de mandefitra ihany koa nefany. Mandefitra ao amin'ny tokantrano. Tena hita marina hoe kristianina ianao hoe manaraka an Jesosy fa tsy hoe koa hoe le ankonanao tsy manaraka ny tompo de ianao indray masika be, ianao indray mitreritrerona be. Ahoana no manaraka an Jesosy ny ankonanao raha ianao masika be na ianao mizaozao hoe za mpivavaka de zao le ataoko na zao na zao. Tsy azontsika atao mihitsy ny mitsaratsara. Tsy azontsika atao mihitsy ny masika fa mila antsika mangina. Jerevy ny toetran Jesosy. Jesosy dia feno fahendrena. Ary na dia naratsian'olona izy, nampijaliana Jesosy fa nangina Jesosy. Nangina Jesosy. Ahetry lay nofontsika. Lay nofontsika mihitsy no ahetry. Zay le any amin'ny Galatiana. Fa le fanahintsika no tokony sandratra. Mila antsika manaiky ho amboarin'i Jesosy. Mila antsika tena hoe amboarin'ny tompo tanteraka ary tena hoe miova. Tsika tsy manova tena. Fa ny tompo no manova antsika raha manaiky tsika hovain'i Jesosy. Malefitra ny zavatra rehetra. Mangina eo anatria zavatra rehetra. De mivavaka ho an'ny rehetra. 17:30. Izay tia ray na ny reny mihoatra noho ny fitiavany ay dia tsy mendrika ay. Tanareo zany. Izay tia ray na reny mihoatra noho ny fitiavany ay, hoy Jesosy zany a, dia tsy mendrika ay. Tsy mendrika an Jesosy isika raha tia ny raintsika na ny renitsika mihoatra noho ny fitiavana an Jesosy. Tsy tia ny tompo isika raha ohatra mbola misy olona anankiray ataontsika eo alohany. Ary tsy eken'Andriamanitra mihitsy izany. Tsy eken'Andriamanitra izany. Tsy maintsy izy foana ny alohantsika. Tsy maintsy izy foana no alohantsika. De io ihany koa ny teny tompo hoe ary izay tia ny zanany lahy na ny zanany vavy mihoatra noho ny fitiavany ay dia tsy mendrika ay. Tsy mendrika mihitsy an Jesosy zany isika raha tia olona be loatra noho ny fitiavantsika an Jesosy. Tsy mendrika hoy Jesosy. Ry havana mafy be zany teny zany.
raha miteny amintsika tompo hoe tsy mendrika ianao, ahoana ny fahazakantsika zany? Raha ohatra hoe raha manambady ianao raha ohatra ka mitenao vadinao hoe tsy mendrika ianao, na ianao miteny le olona hoe tsy mendrika ianao, tsy hankarary foan'olona ve zany? Tsy hankarary foan'olona ve izany? Eto ny tompo de miteny mihitsy hoe raha tia zany isika ny reny na ray ny ray na reny na ny zanakavavy na zanakalahy mihoatra noho ny fitiavantsika ny tompo zany de tsy mendrika an' Jesosy zany isika. Zany hoe tsy ho tafiditra ny lanitra zany isika. Tonga de midy varavaran'ny lanitra tsy azontsika hidirana. Tsy azontsika hidirana tompo. Raha olona no tiantsika mihoatra an' Jesosy. Mazava tsara ny tenin'ny tompo amintsika, mazava tsara ny tenin'ny tompo amintsika. 9:30. Izay tsy mitondra ny azo fijaliany ka tsy manaraka ahy dia tsy mendrika ahy. Amen. Mazava tsara le izy. Izay tsy mitondra ny azo fijaliany. Misy azo fijaliana entina ao tompoko, misy tena misy. Za mitondra ny azo fijaliako. Enao koa tokony hitondra ny azo fijalianao. Aza mieritreritra hoe mpanompon'ny tompo ianao na mpanompon'ny tompo de ho moramora ny fiainana, tsy atompoko. Tsy atompoko. Ny fahavalo dia tsy faly amintsika. Ny fahavalo dia mitady izay andavonantsika foana. Ary be ny mpankahala, be ny tsy tia, be ny mitsangana ho fahavalo rehefa ao amin'i Jesosy isika. Tsy maintsy mijoro isika. Ny olona rehetra vitsy no ho tiantsika. Vitsy ny ho tiantsika. Fa betsaka ny ampiasain'ny Satana hitsangana andavo antsika. Andavo antsika. Ka mila antsika mijoro tsara. Satria ny tompo miteny eto hoe ny ray na reny na zanaka na vinato na rafozana ao avokoa zany. Ao avokoa izany. Mainka ve fa ny olona avantsika na akaiky antsika, ry havana na namana io, mila mijoro tsara isika. Mila mijoro tsara isika. Jereva fitiavantsika vaditsika antsika zay manambady. Jereva fitiavantsika vaditsika antsika zay manambady. Ahoana zany fitiavantsika koa zanakantsika? Mamitsika ny zanakantsika e. Ray ianao, reny tiantsika ny ankonantsika. Ohatr'izay koa ny ray aman-drenitsika tia antsika. Marina fa misy ray aman-dreny masika. De ahoana nefa ny olona manodidina ankoatrany ireo ray aman-dreny ireo, na ankoatrany vady aman-janakatsika. Eto ny tompo dia miteny mihitsy fa tsy maintsy mitondra ny azo fijaliantsika isika tsiraray avy. Mitondra ny azo fijaliantsika isika tsiraray avy. Zavatra kely foana hitan'olona ao amintsika hoe ino anany an-danitra iny dia hamandrihan'ny Satana antsika zay. Tonga de miasa am'le olona Satana hamandriany antsika. Raha ohatra le olona tsy ao amin'ny tompo tsara, mila mitandrina mafy isika. Ndraindraiky le olona tsy mahafantatra hoe mametraka vatomby sakany alohantsika izy. Ndraindray le olona tsy mahafantatra satria jamba-ny Satana ny masony. Jamba-ny Satana ny masony de ampiasain'ny Satana izy. De olona fantatra antsika tsara zao, na namantsika ary de ampiasain'ny Satana anisy vato mahatafotoana antsika. De isika tsy mahalala. Nefa tokony hiratra amin'ny masom-panahintsika. Na le olona koa tsy mahalala. Eto ny tompo de miteny mihitsy hoe raha misy tia ny ray na ny reniny na ny zanalahy na zanavavy mihoatra noho fitiavany ahy dia tsy mendrika ahy. Tsy mendrika ahy. Miara-mipetraka amintsika ny ankonantsika reo. Miara-mipetraka amintsika reo. Jesosy tsy hitantsika foana mandehandeha ao an-tranontsika fa ao anatintsika ny tompo rehefa tena ao amin'ny tompo isika. Fa reo ankonantsika reo no hitantsika eo. Ireo no hitantsika foana eo. Ny tompo nefa mampitandrina antsika hoe raha misy tian'izy ireo zany mihoatra noho ny fitiavana an' Jesosy dia tsy mendrika an' Jesosy. Aiza amin'izany ny ara-panahintsika tompo. Vonona ve ianao anaraka an' Jesosy tanteraka? Vonona ve ianao? Satria sarosarotra ny lalana. Nefany raha teo any an-danitra dia tsy maintsy mandeha lalan-tsarotra. Tsy maintsy mahafoy izao rehetra izao. Tsy maintsy mahafoy izao rehetra izao. 9:30 efa andraisintsika teo ihany. Izay tsy mitondra ny azo fijaliany ka tsy manaraka ahy dia tsy mendrika ahy. Amen. Io le azo fijaliana io. Mitondra ny azo fijaliantsika isika tsiraray avy. Mitondra. Zakao ny entanao. Zakao.
Zakao ny entanao. Ahoana moa no azakantsika an'izay entana zay? Ahoana no azakantsika ny azo fijaliantsika? Ao amin'ny Galatiana no solution ambaran'ny fanahy masina rehefa avy eo. 9:30. Izay mamonjy ny ainy no avery azy, ary izay mahafoy ny ainy no ny amiko dia avonjy azy. Amen. Zay le izy tena mazava tsara. Aleloia. Tsara be ny tenin Jesosy. Tompony manambara izy zany, mampitandrina antsika izy zany, fa rehefa avy eo izy manambara amintsika ny amin'ny solution omeny antsika. Fitiavana be ny Jesosy, tena fitiavana be ny tompontsika. Ambarany tsara hoe izay mamonjy ny ainy, izay mamonjy ny ainy no avery azy. Eny ry havana. Raha ohatra ka hoe raisiko ohatra zahako, ohatra hoe niana foana, mieritreritra hoe andeha ry anana aho, andeha hanao azao aho, fa tsy mieritreritra mihitsy ny asan'Andriamanitra. Fa zay tiako atao ny ataoko. Avery ny aiko aho am'zay. Avery ny aiko aho am'zay. Fa ataoko aloha ny tompo, satria tena ataoko aloha mihitsy ny tompo. Tsy anao hoe ho ataoko aloha, fa ataoko aloha mihitsy ny tompo. Nataoko aloha mihitsy ny tompo mba havoavonjy ny aiko, havoavonjy ny fanahiko. Fa raha zavatra tiako atao dia nataoko ao aorian'i Jesosy. Ry havana, tsy maintsy isika mahafoy ny aintsika. Mahafoy ny aintsika mba tsy ho very ilay fanahintsika. Zay le izy. Mahafoy ny tenantsika zavatra zay tiantsika zany. Inona moa le zavatra tiantsika io? Inona le antsika? Araka ny teneniko teo, raha manatokantrano ianao dia miteny hoe vadiko, ny zanako, satria anao. Raha manana ray aman-dreny ianao dia hoe ny reniko, ny raiko. Mpiara-taponao dia mpiara-tapo amiko. Anao zany, tsy maintsy afoy avokoa zany rehetra izany. Tsy maintsy afoy avokoa izany rehetra izany. Na ny tenantsika ara, izay tsika vao tafiditra ny lanitra. Tsy maintsy afoy avokoa tompoko izay nanantsika rehetra, na inona io. Zay isika vao mendrika ho an'i Jesosy. Zay isika vao mendrika ho an'i Jesosy araka ny tenin'ny tompo eto. Izy no manambara. Satria ambarany tsara hoe izay mamonjy ny ainy no avery azy, ary izay mahafoy ny ainy no ny amiko dia avoavonjy azy. Mazava tsara ny teny tompo. Mahafoy ny aintsika isika noho ny amin'ny Jesosy dia avoavonjy ny aintsika zany isika, hoy Jesosy amintsika. Avoavonjy ny aintsika isika raha mahafoy ny aintsika ho an'i Jesosy. Ho an'i Jesosy. Mila apetraka antsika ao an-trano tompo avokoa zavatra rehetra. Zavatra rehetra hoy aho, zavatra rehetra. Izy no mila mitantana ny momba antsika, izay isika vao voavonjy. Fa raha ohatra isika miteny hoe eny fanompo ny tompo ahako, fa ny anahy ity mbola tazomiko ihany ity. Tsia tompoko. Am' Jesosy rehefa oui de oui, rehefa non de non. Zay ny am' Jesosy. Rehefa miaraka amin'ny tompo dia miaraka amin'ny tompo. Tsy afaka itsika hoe amin'ny ankonako kely ihany ahako, amin'ny havako kely ihany ahako, amin'ny namako kely ihany ahako, amin'ireo mpiara-mivavaka kely amin'ireo mpiara-mivavaka amiko ihany ahako. Tsia tompo. Am' Jesosy dia am' Jesosy. Ny olona mpiara-manompo aminao dia olona mihazakazaka miaraka aminao any an-danitra. Jerevy ireo mpianatry ny tompo teo aloha. Jerevy Paoly apôstôly, jerevy Petera, jerevy Filipo, jerevy Stefanina, jerevy Maria Magdalena, jerevy Maria, jerevy Marta. Misy anarany avokoa izy ireny tsiraray avy ireny. Samy manana ny asany eo anatrehan'ny tompony tsiraray avy. Samy manana ny postany ny tsiraray avy. Samy manana ny hazakazaka ny tsiraray avy. Zay rehefa ao am' Jesosy. Samy mandray ny asany tsiraray avy. Zay le ao amin'ny tompo ankonan'i Jesosy. Ny havana sy ny vady aman-janaka dia atao amin'ny côté. Fa ny tompo no tokony eo alohantsika. Zafady. Ny tompo no tokony eo alohantsika. Zafady kely . Ny tompo no tokony eo alohantsika. Ry havana mila mitandrina mafy dia mafy isika amin'ny ara-panahintsika. Hojerevantsika ny ten'Andriamanitra ao amin'ny bokin'ny Galatiana. Galatiana 5:9-10. Raisitsika ny 7:20.
Io ten'Andriamanitra io dia manambara momba ny amin'ny nofo sy ny fanahy. Rehefa ao amin'ny tompo isika dia mandeha araka ny fanahy, fa avela mihitsy ny nofo. Satria le voambarany tompo tato amin'ny Matio dia nofo avokoa izany. Nofo avokoa momba ny amin'ny zanaka, vady, rafozana, zoabavy, eo koa zany ny namana sy ny havana. Nofo avokoa izany. Nofo. Ka namako tsinonako. Ka zanako tsinonako. Ka vadiko inoko. Ka mpiara-miasa amiko inoko. Ry havana ho any amin'ny elo ianao. Ho any amin'ny elo ianao. Raha ohatra fikitra amin'izao tontolo izao, ho any amin'ny elo ianao. Mazava be ten'Andriamanitra. Aza mifikitra amin'olombelona. Araka ten'Andriamanitra aza matoky olona. Any boky Jeremia izy miteny izany. Aza mitoky amin'ny olona, aza mitoky amin'olombelona, fa mitoky amin'Andriamanitra. Elo no vatantsika raha fikitra aman'olona isika. Ry havana, raha ohatra ny fikitra tamin'ny vady aman-janako, tsy nandeha nakany Madagasikara mihitsy ahako. Satria be dia be ny asa mandraikitrako taty. Fa ny tompo no narahako, ny tompo no narahako. Mila isika manao ny asan'ny tompo. Mila isika mifikitra amin'i Jesosy. Mila isika mamela ny fiainantsika natrehan Jesosy. Apetraka amin'ny tompo dia izy no mitantana. Satria izay no lalana makany an-danitra. Raisitsika ny Galatiana 5:5, vakiantsika ny manomboka ny 9:20 ka hatramin'ny 9:20. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Hoy kosa aho, mandehana araka ny fanahy dia tsy hatanteraka ny filany nofo ianareo. Manana filana manohitra ny fanahy mantsy ny nofo, ary manohitra ny nofo ny fanahy. Mifanohitra izy ireo mba tsy azahoanareo manao izay zavatra tianareo atao. Raha tarihin'ny fanahy ianareo dia tsy mba ambanin'ny lalàna, fa miharihary ny asan'ny nofo dia izao: fijangajangana, fahalotona, fijejojejoana, fanompo-tsampy, fitehirizana ody ratsy, fandrafiana, fifandirana, adila, fialonana, lolom-po, fifampiandaniana, fitsitokotokoana, fitsiriritana, fahamamona, filalaovan-dratsy sy ny toy izany izay ampitandremako anareo rahateo tahaka nampitandremako anareo fahiny koa, fa tsy handova ny fanjakan'Andriamanitra izay manao izany. Ny vokatry ny fanahy kosa dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharo-po, famoram-panahy, fanaovan-tsoa, finoana, fahalemem-panahy, fifehezan-tena. Tsy misy lalàna manohitra izany, fa izay ihany Kristy Jesosy dia efa nanombo ny nofony mba amin'ny faniriany sy ny filany teo amin'ny hazo fijaliana. Raha velona amin'ny fanahy isika dia aoka andeha araka ny fanahy. Aoka isika tsy hebebo foana ka ifampiantsy sy ifampialona. Amen. Zay le izy tompoko. Le nofo eto dia jereva. Efa tenen'ny mpanompon'Andriamanitra teo ny amin'ny fibebana ny hoe fitsangajangana. Io le amin'le nofo io. Le nofo zany dia miharihary zany ny asan'ny nofo. Jerevo ny asan'ny nofo. Ao fitsangajangana ao ny fahalotona, ao ny fijejojejoana. Ireo zany ho any amin'ny elo daholo ireo. Tonga dia raisinao ny teny ho any amin'ny elo daholo ireo. Ho any amin'ny elo daholo ireo. Fanompo-tsampy, fitahirizana ody ratsy, fandrafiana. Indraindray miady dia tena mirafy mihitsy, tena hoe alako mihitsy iny, tsy tiako mihitsy iny. Ry havana, elo zany, elo ka mibeba aza mbo mandrafy olona, aza mba mirafy amin'olona. Fifandirana, zay le izy mifanditra amin'ny zavatra tsisy dikany. Adila, zay le hoe tokontsika hangina. Raha misy manao fety amin'ny havanao, amin'ny ankonanao, dia mangina fotsiny vava. Vavaka ianao mangataka amin'ny tompo mba hivan'ny olona. Fa tsy koa ndeha hiady hoe za tsy manao an'izany, tokony tsy mandeha koa nareo, tokony izao. Ry havana, mila mitandrina isika fa lasa anatin'ny ady izao tontolo izao. Tsy mety. Fialonana. Misy ny olona tena mialona. Fialonana tompoko. Zanaka indraindray alonana.
reny indray alonana, ry havana, namana, prêt-à-pot, havana. Afo be tompoko no vatan'izay olona mialina. Afo be, afo be. Nofo avokoa izany rehetra zany. Asa nofo avokoa izany rehetra izany. Lolo-po, ao de mitana po ao. Zavatra efa lasa efa ela de avoaka indray. Hoe ohatr'izao na ohatr'izao. Lolo-po, afo be zany no vatan'olona manao lolo-po. Ry havana zava-dozana e zany e. Zava-dozana e lolo-po. Anatin'ny fo ao tsy mety adino dia afo be no hovantanina. Afo be no hovantanina. Fifampiandaniana, fitsotokotokoana. Ry havana, misy misaratsaraka mihitsy, fifosana visy havanana, ady ambadika sy ambadika, afo be tompoko, mila mibebaka foana isika. Ny fialonana lasa mitondra lolo-po lasa fifampiandaniana, de avy eo lasa mitsitokotoko, tsaratsaraka am'izay. De falifaly am'izay ny mpanao ratsy de afo be no hovantanina, afo be, afo be. Fitiriritana, fahamamona, filalaovan-dratsy sy ny toy izany izay ampitandremako anareo rahateo, tahaka ny nampitandremako anareo fahiny koa, fa tsy andova ny fanjakan'Andriamanitra izay manao izany. Amen. Mazava tsara. Tsy andova ny fanjakan'Andriamanitra izay manao izany. Hoy ny tenin'Andriamanitra eto. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Fa ny tokony ataontsika izany zao de eto amin'ny 2:20. Ny vokatry ny fanahy kosa dia fitiavana. Zay le izy. Fitiavana no lehibe indrindra. Io fitiavana io lehibe indrindra io. Tokony isika ifankatia. Jereva tenin'Andriamanitra ery amin'ny 2:20 eo amin'io Galatiana io ihany. Fa araitsika 2:20 azafady. Efa natsoina ho amin'ny fahafana ianareo ry rahalahy, kanefa aoka tsy entinareo anaraka ny nofo izany fahafana izany. Mifanompo amin'ny fitiavana. Fa tanteraka amin'ny teny iray ihany ny lalàna rehetra dia izao: tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Amen. Tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Ahoana no hatanteraka ny tiavanao namanao, namana ho tahaka ny tenanao? Avitan'izany ve isika? Avitan'izany ve isika? Ao am' Jesosy ihany no ahafana avitan'izany. Ao am' Jesosy. Satria ny tompo dia fitiavana. Mikarakara ny hafa, tia ny hafa, tsy mikritika, tsy mitsaratsara, fa mikarakara ny hafa. Zay ny Jesosy zay. Fitiavana. Fifaliana. Falifaly fa tsy milongolongo foana na tezitra foana. Ry havana. Fifaliana hoy tenin'Andriamanitra eto, fiadanana. Miadana ny fo, miadana ny fanahy, tsy miasa aloha amin'ny zavatra tsisy dikany, amin'ny zavatry ny tany izay mandalo fotsiny ihany. Faharo-po, maharitra, maharitra amin'ny zavatra rehetrarehetra fa tsy maimaika, maharitra, faharo-po, maharitra. Ny tompo manana faharetana lehibe mihitsy ny tompo. Mila mianatra ny toetrany tompontsika. Jesosy indraindray rehefa ohatra hoe misy zavatra angatahana amin'ny tompo de indraindray tsy tonga de valiany Jesosy ilay zavatra angatahana. Fa zay tena hoe urgent no avaliny. De miteny ny tompo fa amin'ny alalan'ny mpanompo keliny ao amin'ny toby, na fa amin'ny alalan'ny fanahy masina ihany koa aminay ihany koa. De indraindray tonga ny anjelin'ny tompo avy any an-danitra mihitsy, tonga ny anjelin'ny tompo tonga de miseho amin'ilay mpanompo vavikelin'ny tompo ao amin'ny toby. De tonga dia miteny ny tompo am'izay avaliany aloha. Misy fa tena maromaro omena, ohatra hoe 3 ihany ohatra ny avalina hoe anankiray ihany. Tsy mila miteny intsony zany ilay zanak'Andriamanitra ao, fa tonga le anjely tonga de miteny hoe zao. De misy mbola tsy avaliany tompo satria de miandry, satria mbola tsy maika. Fa ny urgent hitan'ny tompo. Enina, na de hoe tsy miteny amin'ilay mpanompo kelin'ny tompo ohatra izahako, fa nisy ohatr'izany fa anatin'ny foko ao rehefa mivavaka amin'ny Jesosy de mangataka amin'ny tompo za manokana mivavaka, za mivavaka miteny zany mivavaka mangataka amin'ny Jesosy de indraindray tonga de mamaly ny tompo any. Le zavatra ohatr'izao ky zany tenenin'ny tompo iny. Zay ataon'i Jesosy. Rehefa urgent de miteny Jesosy.
Fa mila mana faharetana zany isika zanak'Andriamanitra, mila mana faharetana isika. Tonga de miteny ny Tompo. Na aminao ihany izy no miteny hoe zao na zao na zao. Ry havana tokony tsy ho maimaika isika. Ny Tompo manana ny fotoanany amin'ny zavatra rehetra rehetra. Manana ny fotoana Tompo. Nefa kosa de zao, rehefa miteny izy hoe miomana. Efa niteny aho teto tamin'ny YouTube. Efa niteny aho koa tamin'ny vidéo fa ho hisy guerre ety Europe. Miomana ny gasy hiala ny Europe. Efa niteny aho. Miomana tompoko. Anjaranao na hiala na tsy hiala ianao. Anjaranao na hiala na tsy hiala ianao. Fa ho avy izany, ho avy ary tsy maintsy ho tonga. Tsy maintsy ho tonga io ady io eto Europe. Mila miomana isika. Mila miomana miala ny Europe. Aza manamafy ny fonao fa sao de maty ety ianao. Sao de maty ety Europa ianao. Sao de maty ety Europa ianao. Ry havana. Betsaka ny ho faty. Betsaka ny ho faty. Betsaka ny ho faty. Ka miomana tompoko. Miomana tompoko. Hiala ny Europa. Hiala ny Europa. Isako ny ten'Andriamanitra. De hoy ny ten'Andriamanitra hoe fiadanana, faharipo, fahamoram-panahy. Mila malemy fanahy. Raha mpanompon'Andriamanitra masika be misy devoly zay. Misy devoly zay tsy normal. Eto ny ten'Andriamanitra hoe fahamoram-panahy, olona malemy fanahy. Mila mandroaka ny devoly fahasikana zany ianao ohatra ka hoe misy fahasikana aminao. Na misy fahatezerana be aminao. Mila roanao ny devoly fahasikana. Ry havana tamin'izay tany amin'ny Toby ny délivrance atao be dia be mbola tsy navoaka fa zay asain'ny Tompo avoaka ihany no avoaka. Fa tena karazana devoly zany amin'ny olona anankiray. Firy. Tsy apoizinao mihitsy. Lasa ndray. Everinao fa olo tapitra. Hafa ndray devoly voaka avany. Antony de izy ianao de indraindray ela vao manambara izy. De fa ino devoly ino zany? Ay misy devoly ohatr'izany. Zay raha gaga indraindray. Gaga zay. Hoe misy devoly ohatr'izany. Ry havana mila mitandrina tsika. Mila mitandrina. Misy karazana devoly tsy fantatra antsika akory nampiseho zavatra be dia be mihitsy ny Tompo tamin'ny fotoana io. Mila mitandrina isika tompoko. Fa ny fahavalo tena fetsy tena ratsy fanahy fahavalo. Ratsy fanahy ny fahavalontsika. Ka mila isika mandroaka devoly foana ary manaiky ho afahana. Ho afahan'i Jesosy. Mila manaiky ho afahan'i Jesosy raha zany tsy ho afaka ianao. Raha zany tsy ho afaka ianao. Zava-poana fotsiny fiainanao ohatra ka hoe tsy mety afahana ianao. Mampalahelo ianao satria ny fananao voafatotra. Ny fanahin'olona anankiray de maro nefa voafatotra any amin'ny elo na de mbola velona raha le olona. Maro voafatotra any amin'ny elo na de mbola velona raha ny olona. Ry havana afao ny fanahinao. Tadiavo ny délivrance anao. Mila fahana ianao raha mbola tsy nafahana. Jesosy ny anafaka anao. Lanitra ny no ampanantenan'ny Tompo antsika. Mampagaga mihitsy ny olona hoe tsy manaiky afahana. Ry havana zava-doza zava-doza. Mampagaga hoe tsy mety roana devoly. Tonga de elo no vantanina raha tsy manaiky roana devoly. Zava-doza zany Tompo hoe zava-doza. Alonao ve mitondra ny devoly mandehandeha anatin'ny tenanao toy izay io manandeha any an-danitra. Mila tsika mandiny tena Tompo. Mila mandiny tena isika. Inona mahatonga antsika tsy manaiky ho afahan'i Jesosy? Inona ny antony? Tonga de elo zany no vantaninao rehetra tsy manaiky ho afahana ianao. Zava-poana ihany ny tenantsika ety ambony tany. Ny olona tsy manaiky atao délivrance de efa voafatotra any amin'ny elo ny fanahiny. De efa ho very zany le olona anankiray. Efa ho very. Tena tsapa mihitsy tamin'ny nanaovana délivrance atao amin'ny Toby nasana bebaka le olona tena hoe bebaka tena anaty fibebahana. Tena mangitata mihitsy nafahan'i Jesosy. Nangetaheta tena mitalao mihitsy an' Jesosy. De tonga Jesosy manafaka. Tena manafaka ny Tompo. Ianao mila fahana raha mbola tsy nafahan'ny Tompo. Ry havana afao ny tenanao vao tafiditra ny lanitra ianao. Maneke ho afahana raha te hiditra any an-danitra. Fa raha atao délivrance ianao de tsy ho tafiditra any an-danitra mihitsy. Eto ny ten'Andriamanitra de manambara hoe famoram-panahy. Tsy maintsy mila malefy fanahy tsika. Malefy fanahy zanak'Andriamanitra. Fa tsy masika. Malefy fanahy. Mahari-po zay zanak'Andriamanitra. Fanaovan-tsoa. Manao soa aman'olona koa. Manao soa fa tsy manao soa manara-teny masika koa. Fa manao soa ampitiavana.
manao soa am-panetretena fa tsy mieboebo, manao fo amin'ny fanetretena ambany dia ambany, zay ny ao am' Jesosy, ambany dia ambany fa tsy miandry valiny, tsy mahazo mireare, zay ny ao am' Jesosy. Satria na ny tenantsika raha tiantsika, fa an' Jesosy ny zavatra rehetra, an' Jesosy. Zay zavatra ataonao na inona dia ambany eo natrehan' Jesosy. Ho an'ny tompo avokoa, fa tsy anatin'ny fiarehana, fa anatin'ny fiarehana dia araka ny ten'Andriamanitra hoe efa azo ny valim-pitia noho ny tompo. Efa azo valim-pitia satria raha ohatra ka mireare manao zavatra ho an'ny tompo de efa nanambara tamin'olona ianao hoe zao nanao zao nanao zao nanao zao za manana zao za manana zao de efa azo zany valim-pitia anao de efa tsy raisin'i Jesosy intsony zany ny soa zay nataonao. Fa mangina manetry tena de ny tompo no ame valisoa ho antsika. Efa manao soa ho an'ny olona isika na inona io. Tahaka ny an'ny tompo nanaovantsika an'izany fa tsy an'le olombelona fa an'ny tompo. Zavatra zay ataontsika dia ho an'ny tompo fa tsy ho an'olombelona. Zay ten'Andriamanitra. Après fanaovan-tsoa de finoana, mino tanteraka an' Jesosy, mino ny fisian'i Jesosy, mino ny asa ataon'i Jesosy, mino ny fahatsarany Jesosy, mino manam-pinoana matanjaka mihitsy eo am' Jesosy, tsy miozongozona fa matoky ary mino an' Jesosy. Finoana any bokin'ny Hebreo toko faha 1:10 manambara finoana ireo zanak'Andriamanitra teo aloha. Ry havana mila mino isika. Raha tsisy finoana anatintsika de zava-poana zany ny ivavahana, zava-poana, fa mila mino mihitsy ny amin'ny mirakla, ny amin'ny tenin'ny tompo, ny amin'izay ataon'i Jesosy. Ry havana, mahare ny tompo anie isika raha tena eo am' Jesosy. Mahita anjely anatin'ny délivrance maro be moa zavatra tena hoe naseho an'ny tompo zany fa ny tompo mahalala hoe zay tokony hoe ambarako any ny ambarako amin'ny fotoana mako sa betsaka zavatra naseho an'ny tompo. Na eo am-panaovana délivrance ary de fahitana, misy fahitana hitako aseho an'ny tompo. Tena hoe zavatra mampagaga, zavatra mampagaga tena hoe mirakla. Mangataka fanampian'ny tompo anatiny eo am-panaovana délivrance de tena hoe mangataka ny anjely tena hoe nahita anjely mihitsy ahako. Mahita anjely amin'ny fahitana zany. Zany hoe masoko mikipy mahita anjely mihitsy midina, ry havana. Mahita fahagagana antsika rehefa ao am' Jesosy. Mahita fahagagana rehefa ao am' Jesosy. Mila mino isika, mila manana finoana isika. Mila manana finoana isika tompoko. Mila manana finoana isika. Fa raha miozongozona finoantsika dia tsy hoety mihitsy. Tsy hoety mihitsy raha miozongozona finoantsika. Satria tokony mandeha araka ny fanahy isika. Fanahintsika tokony miasa kokoa noho ilay nofontsika. Manarak'izay fahalemem-panahy. Mila malemy fanahy isika. Fahalemem-panahy. Ery ambony hoe famoram-panahy. De mbola misy fahalemem-panahy. Ry havana, le fanahintsika mihitsy tena ilain'ny tompo tena hoe mandefitra be dia be. Ary malemy fanahy isika. Tokony hiazaka zavatra maro isika izany. Zay le azo fijaliana hititsika. Azo fijaliana de tena hoe ao zany fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharo-po, fahamoram-panahy, fanaovan-tsoa, finoana, fahalemem-panahy. Ry havana mila malemy fanahy tanteraka isika. Manamboatra fiteny, manamboatra famindra, manamboatra ny atao, ninona mila amboarina avokoa izany. Apetraka eo Jesosy, amboary a Jesosy 100%, amboary a tompo, amboary a Jesosy fa tsy manamboatra tena. Amboary Jesosy ny famindrako, amboary Jesosy ny fijeriko. Sy zavatra tsy mety amin'ny tenantsika eto eo am' Jesosy fa amboariny. Amboariny rehefa tsy haintsika manova tenantsika, tsy mahintsika manova tena. Sy zavatra tsy zakantsika zay tsy mety amintsika de hoeto eo amin'ny tompo, amboary ny foko mora tezitra. Jesosy amboary Jesosy ny foko tsy mety Jesosy eo. Raha mahita andrahana de tezitra amin'ny rahana, mangataha am' Jesosy anamboarany antsika. Anamboarany antsika fa anamboarin'ny tompontsika. Amboarin'ny tompo anie isika. Mila fotsiny isika miteny aminy de matoky mino azy de manamboatra Jesosy. Manamboatra Jesosy. Fifehezan-tena. Io fifehezan-tena io tena zavatra lehibe indrindra io. Fifehezan-tena, ny tenantsika io, ny tenantsika olombelona io de sarotra fehezina mihitsy io. Sarotra fehezina mihitsy ny tenantsika io. Araka ny teneniko efa ny tena teto hoe ny tenantsika no fahavalontsika voalohany mihitsy.
Za anao an'zao, za matsotro zao, za matsy zao, za matsy zao. Zay le zazazazaza io zany, io tena hoe mila antsika tena mamey ny tenantsika, mifehy ny tenantsika, mifehy io nofontsika io, mifehy io nofontsika io. Ry havana tamin'ny alohan'ny hanao délivrance olo anankiray izay de niteny ny fanahy masina tamin'ny alalako hoe za moa zany tsy fantatra n'inona fa ny fanahy masina no mamey teny zany amin'io fotoana io hoe rehefa ohatra ka ho afana ianao de ny ataonao de rehefa ohatra ka hanomboka horohana devoly ianao de adinoa mihitsy le tenanao, adinoa ny tenanao, adinoa ny manodidina anao. Zay zany asain'ny fanahy masina ambarako. Adinoa mihitsy ny tenanao ianao io fa avelao mihitsy hiteny le fahavalo ao anatinao, aza manohatra ianao. Am'zay moramora ny anafahan'ny tompo anao. Zay le izy. Tena mila zany ny olona anankiray hoe araka teny hoe mifehy tena, ny tenanao fehinao mihitsy tenanao hoe zako de hipliena atrehan'i Jesosy. Hiplie ty tenako ty atrehan'i Jesosy satria zava-poana ty, tany mangana ny tenako ty. De tena mifehy tena mihitsy zany isika. De noho ny tena zay le ramatoa de tena nanadino tena tokoa izy. Tosika atao ohatrany hoe any an-danitra ianao anatrehan'i Jesosy ianao. Adinoa mihitsy ny tenanao de tena hoe mitala hoy Jesosy afao. Vetivety foana de niditra anatin'ny concentration mihitsy le ramatoa. Satria eo am-panombohana ny délivrance de manomboka tsika tonga de tsy teo izy. Fa nanomboka am'zay ny devoly no nanomboka ny teny manohatra. Ka zay le izy. Raha vao isika izany manaiky manetry tena mifehy tenantsika de resy ny fahavalo, resy aingana ny fahavalo. Fa raha mbola hoe za de mbola izy mbola manampy hoe ay taritiko zany ty anao an'zao. Ry havana mila manetry tena isika. Fehezy ny tenanao, fehezy ny nofinao mba ho tafiditra any an-danitra ny fifanahinao. Mba ho tafiditra any an-danitra ny fifanahinao. Tsy misy lalàna manohitra izany. Fa izay an'i Kristy Jesosy dia efa nanombo ny nofony mba amin'ny faniriany sy ny filany teo amin'ny hazo fijaliana. Amen. Zay le izy. Isika zany ny tenantsika. Tsika rehefa any Jesosy de ny tenantsika mazava tsara ny nofontsika io mba ny faniriantsika amin'ny manofontsika io sy ny filan'ny nofontsika io dia efa nomboana teo amin'ny hazo fijaliana niaraka tamin'i Jesosy. Amen. Zay mihitsy. Nombona ny momba antsika manontolo eo amin'ny hazo fijaliana miaraka amin'i Jesosy. Satria izy nitondra ny fahotantsika. De itsika ve mbola izaozao ihany? Nefa rehefa nentin'ny tompo ny fahotantsika. Ahoana ny nofontsika no tsy manaiky ombona miaraka aminy eo ambony hazo fijaliana mba ho maty ny ara-nofo fa miakatra ny ara-panahy. Ry havana, tsy maintsy avelantsika ambany ny nofontsika zay vao miakatra ny ara-panahy. Vitatreo ny fitiavana zao tontolo zao. Afaka tanteraka amin'io tsika. Afaka tanteraka amin'io isika. Rehefa tena manaiky manetry tena anatrehan'i Jesosy. Rehefa manetry tena anatrehan'i Jesosy. Ry havana, zay ny fitiavan'ny tompo antsika satria izy be fitiavana antsika. 9:20 farany. Raha velona amin'ny fanahy isika dia aoka andeha araka ny fanahy. Aoka isika tsy hieboebo foana ka hifampiantsy sy hifampialina. Amen. Hitanareo zany. Rehefa ao amin'ny tompo isika tompoko, rehefa araky ny fanahy ny fiainantsika de oka itsika tena hiaina tokoa andeha araka ny fanahy. Oka izay ny amin'ny nofo. Oka izay ny amin'ny nofo. Oka izay ny amin'ny nofo. Oka isika tsy hieboebo foana. Mazava ny ten'Andriamanitra. Oka isika tsy hieboebo foana ka hifampiantsy, hitady olana, tady hiady, hifampiantsy. Ry havana, zava-doza anie izany. Zava-doza kristianina, vavaka, teny hoe any Kristy nefa ny fampiantsy, tady olana amin'ny zavatra kely. Mila manetry tena, mila mangina. Mila manaiky ho amboarin'i Jesosy foana antsika andro aman'alina. Andro aman'alina.
mila maharitra amin'ny zavatra rehetra, mila mitondra ny azo fijaliantsika isika, mila mitondra ny azo fijaliantsika isika. De koa tenyandriamanitra hoe ka ifampiatsy sy ifampialina, ry havana, fialonana zao tontolo zao tafiditra anatin'ny tranon'Andriamanitra. Tsisy antompo ao, tsisy any tompo raha vao misy zavatra hoe misy fialonana na misy zavatra tsy mety. Zay ny am' Jesosy. Jesosy raha misy zavatra mikorotana tonga de miala Jesosy, zay le izy. Ny tompo ao amin'ny toby tena mananatra foana. Ary rehefa tonga izy indraindray miteny masika izy indraindray tena masika. Mila tsy zaka mihitsy ny feoany rehefa tonga izy miteny. Zavatra kely tsy ampoizinao hoe mahadiso anao tonga de mitrerona be ny tompo. Tiany tompo foana ny filaminana. Tsy tiana amin'ny zavatra kely tsy mety, zavatra kely hoy aho de efa mahabedy. Ahoana ny ara-panahintsika anatrehan'i Jesosy? Te hiditra lanitra va isika? Ry havana, ho avy Jesosy, ho avy izy araka ny teniny, tsy hitondra fiadanana fa sabatra. Ho avy ny fitsarana, ho avy ny fitsarana. Misy no any amin'ny elo, misy no ao an-danitra. So sanatrika ny sabatra no hovoarainao amin'ny fiainanao. Ry havana, mbola misy ny fotoana ahafahantsika mandray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy, ahafahantsika miverina aminy. Oka isika hiala amin'ny ratsy rehetra, oka isika tena andeha amin'ny famasinana tanteraka, amin'ny famarinana tanteraka. Ry havana, mila tsika maharitra, mila itsika mahafoy izao rehetra izao, mahafoy izao rehetra izao, mila mahafoy izao rehetra izao isika. Ry havana, mandeha ny famantaranandro lanitra, mihodina, segondra sisa, inona no efa nomaninao? Inona no efa nomaninao? Sao de variana ianao, ka ho tavela ety ambonin'ny tany. Ry havana, tiantsika Jesosy, tiantsika ny tompo, miantso antsika izy hanao ny asany, hanomana ny fanahintsika mba ho any an-danitra. Isika tsiraray avy isam-batan'olona no antsoin'i Jesosy. Isika tsiraray avy, ka vonona venao ho any an-danitra. Vonona venao tondra ny azo fijalianao, satria ny tompo efa nitondra ny azy. Araka ny teny efa vita ny asa koa izy. Ny antsika sisa tompoko, ny antsika sisa. Raiso ny asa zay omeny tompo anao. Raiso ny asa zay omeny tompo anao. Aza mandà. Fa ho avy Jesosy hitondra ny sabatra, hitondra valisoa, ary hanavaka ny ondry sy ny osy izy. Ny osy. Alléluia. Alléluia. Maheno. Alléluia. Amen. Maheno. Tsy maheno anao raha navavy. Za zao manafy ny aty any. Alléluia. Maheno. Zay va maheno. Loko micro ako. Alléluia, miala tsiny satria efa lava be de tapaka kely ny vidéo fa tsy maninona ny enregistrement. Hoy teo hoe ho avy ny tompo, hanavaka ny ondry sy ny osy. Ry havana, ondry ve isika ka hitoetra ao an-danitra, sa osy ho any amin'ny afo be? Hitondra sabatra ny tompo, ny sabatra ny entiny dia sabatra ampifandrafy. Ny fandrafesana eto dia ny antony, ny tonga hoe mahatonga antsika mifandrafy dia ny antony izay manaraka ny tompo ihany no horaisiny. Zay tsy manaraka azy dia tsy horaisiny. Aza mifikitra amin'olombelona tompoko, fa mifikira amin'i Jesosy. Ary tiavy ny olona rehetra, fa aza maka ala. Hitantsika zay ny asan'ny nofo. Aza manaraka zao tontolo izao. Aza manaraka fa zao tontolo izao ka hoe alopa olona, na hoe hiteny ratsy olona, na hoe hifosa olona, na hitsara olona. Nofo avokoa izany. Oka amin'izay ny fanahy, fitiavana, fahamarinana, fahendrena, fahalemem-panahy no arahantsika. Dia toetran'i Jesosy. Ry havana, raha vonina ianao handray Jesosy ny tompo sy mpamonjy ny fiainanao, dia fotoana anio
fotoanan'io afaka andraisanao an jesosy mbola tsy tary ianao miverena amin'ny tompo raiso izy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao afaka ianao manaraka ny vavaka ataoko a dia eto amin'ny tompo ny fahotanao oka ianao andoaliky raha afaka mandoaliky fa raha ohatra moanao ka tsy salama tsy afaka mandoalika ny tompo no mahita dia amaranantsika ny ivavaka isika hitondram-bavaka anao koa zay a dia enao rehefa manany tompo anao dia mibeba koa ianao a atolorin'ny tompo indray ny tenanao raha misy fahotana tsapanao mbola tsy bebanao dia afaka entinao amin'ny tompo izany ny tompo mare anao naizanaiza misy ianao dia atoloran'ny tompo ny tenanao ivavaka isika tompoko jesosy tompo misaotra ny amin'ny teny mamy izay nomenao anay jesosy misaotra jesosy satria ianao tompo no teto ianao jesosy a no ny asa teto jesosy nampafantatra ianao tompo tamin'ny fahitana nasionao jesosy io fa prison ny any amin'ny afobe no miandry jesosy io an'izay rehetra tsy mankatoanao an'izay rehetra mandeha amin'izao tontolo izao jesosy prison jesosy io any amin'ny afobe zany jesosy no pozina sehoanao teo jesosy amin'ilay baravy jesosy io indreto izay mangataka ny famindramponao mamela ny elokay jesosy io satria tsy mendrika izay mpanota ratsy izay zinona moa izay tompo nefa nafahanao nefa namindranao fo jesosy ka indreto izay tompo malala misaotra anao midera mankalazanao jesosy io reo ny zanakao eran-tany izay mandray anao ho tompo sy mpamonjy ny fiainany oka ianao iain'ny fibebahany jesosy malalao oka ianao iain'ny fibebahany tompo raiso izy tompo eo anilanao soraty ny an-danja jesosy ny anaran'izy ireo oka ianao naraka ny vavaka izay ataoko raha andray ny tompo ho mpamonjinao ianao jesosy inty aho jesosy mibaboka tompo eo anatrehanao mifona jesosy ny amin'ny tsy famendrehako rehetra tompo malalao mino anao aho mino anao fa ianao ilay Andriamanitra ianao jesosy no tonga tety nanolotra ny tenanao ho avitra noho ny fahotako jesosy io ka inty aho jesosy misaotra anao ka anio aho tompo dia mandray anao ho tompoko sy ho mpamonjy ny fiainako jesosy midira tao poka ianao jesosy raisiko anao jesosy manjaka amin'ny fiainako jesosy manomboka anio tompo soraty any amin'ny boky ny fiainany anarako jesosy fa foany amin'ny elo tompo ny anarako jesosy io fa soraty any amin'ny boky ny fiainana raiso tompo zanakao mba ho mpandova jesosy miaraka aminao tompo mamela ny eloko ianao ny fahotako rehetra zay vitako atrafazazako ka mandraka kehitriny tompo malala o anolotra ny tenako anao aho anompo anao aho jesosy misaotra anao aho jesosy misaotra anao aho jesosy io satria ianao nandray ahy ho zanakao tompo malala o indreto izay jesosy io manolotra indray tompony tenanay anompo anao a jesosy mandra-batapitry ny fofonaiko jesosy anao ny asanao arovy aho jesosy arovy ao ambany tana maherinao arovy zanakao tsiraray averan-tany tompo aoka ianao anamboatra anay foana aizanay tompo mandeha araka ny sitraponao amboary izay tompo amboary mba ale mifanahy toanao mba hanapaharetana toanao satria anao no Andriamanitra ianao no tsara indrindra masina indrindra ka misaotra tompo ny amin'ny fotoana rehetra zay vita teto anio ka ny voninahitra dia ho anao rery any jesosy tramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary ho mandraka izay dory misaotra jesosy malalao aleloia amen rehefa malalao amin'ny tompo zay ny fotoanantsika anio a dia ho anao izay nandray jesosy ho tompo sy mpamonjy fiainanao a dia miarahaba anareo izay a lasa zanak'Andriamanitra koa nareo anio a dia mila atao batisa amin'ny ranobe a ianao dia avy eo a manompo ny tompo a ary tsy miverina amin'ny fahotana zay nataonao teo aloha intsony mihitsy zany ianao a manomboka zao tsy hoe koa miandry ny batisa vao mijanona fahotana fa zay nibebahanao teo a zay nataonao a ary mbola afaka mibebaka koa ianao rehefa malalaka dia tokony tsy miverina ntsony amin'ny fahotana rehetra zay nibebahana na nataonao dia mila ianao a atao batisa amin'ny ranobe a amin'izay ianao a afaka ianao a manompo an jesosy ry havana zay anio a dia amin'ny herin'ny io zany tsika zany fotoanantsika fandraisana fanasany tompony amin'ny herin'ny io a azay izay zokeriko
anisana fanasan'ny tompony amin'ny herin'iny io io dia afaka miomana zany tsika tsiraray avy amin'ny ranom-boaloboka sy ny mofo zany. Zay zany tompoko dia mametraka velominareo izay menada dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Veloma tompoko.